Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Miarahaba anareo. Arahaba. Faly miarahaba ary naleoko mihitsy ny antso satria maro ny resabe momba ny ireny teniko ireny. Hoy izahay hoe ny teny anie samy manana ny heviny. Ary ny atao hoe étymologie dia ny fiavian'ny teny rehefa avy eo moa raha misy ny mpanoratra dia misy ny hoe feeling mampanoratra azy fa samy mandray izay itiavany azy sy ampiasainy azy. Niresaka isika mikasika ny Elephant blanc dia voatonona tao ny namanareo. Ry zareo no tonga ao an-tsaiko satria izy no mameno an'io. Ny atao hoe elephant blanc hazavaina ihany koa, tsy hoe fotsy ny lokony. Tsy elefanta fa jeu de mots, nuance. Dia misy ihany koa moa ny hoe masoandro, sun, eo ambony loha, above, izay tsinjovina, to look, jerena, to see, eritreretina, to think, lazaina, to tell, resahana, to speak, miteny. Azonareo ve hatreo aloha? Mazava, mazava ray aman-dreny e. Satria ny fiavian'ny teny maheno. Eny tompoko maheno tsara. Rehefa tsy azonao dia tsy maintsy misy ny fiaviany izay. Raha miteny aho hoe sun above the head dia hoy aho hoe diniho sy saintsaino fa ny voateny tsy voatery ho lazaina ary ny hita tsy voatery ho jerena, ny heno tsy voatery ho henoina. Ka hoy izahay hoe what I think You can hear sun above anareo. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Turbo. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Rivotra! Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny fito ora sasany ka hatramin'ny sivy ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Aza miandry intsony! Manokafa kaonty ao amin'ny betplanet point mg. Betplanet. Efa mitandritandrema ihany amin'ilay toetr'andro fa ny maraina aloha izany dia tena heno hoe mangatsiaka, ny alina ihany koa dia tena heno hoe mangatsiaka ka raha ohatra ny ianao hoe manao asa aman-draharaha na amin'ny alina ary manko dia misy ohatran'izany hoe misy hoe ny olona natokana hiasa alina na hoe mifandimby amin'ny ao am-piasana dia manova foana ihany mafana. Ny maraina ihany koa dia manova mafana, tsy maninona na tazominao amin'iny akanjo be iny foana ary ny tontolon'ny andro. Fa hafa ilay tamin'ny andro mafana be teo hoe na amin'ny alina ary dia tsy mirako-damba dia henonao hoe mafana. Fa iny maraina iny tena mora azonao kohaka. mora azonao aretina an-doha, seriserena, nefa ny rahantsika mahalala fa ny valanaretina zao mbola tena mihanaka be, ka raha ianao no tratratratra an'ireny sery sy ny sisa ireny dia tadidio fa mihena be mihitsy ny hery fiarovanao. Dia noho izany Hiran'i Dodo Lasta iny le voan'ny sery! Noho izany dia mba samia mitandrina aloha izany aloha ato ho ato fa ohatran'ny ny tena koa izao tsy hoe i tena Godard izany resaka fa ny ny tena za. Ie. Miraba. Heno be hoe any any amin'ny tenda any izany efa manomboka mikokoaka sy ny sisa. Izay mihitsy. Miraba antsika rehetra aloha izany amin'izao lakamisy faha 11 ny volana inona moa izy ity? Saika hiteny hoe septembre. Septembre. Martsa 2021 izao. Maika be loatra ndray ialahy Ragodara fa volana martsa izao 2021. Ie nijery télé mihitsy ny alina Larissa satria niary tory kely tamin'ny baolina omaly moa izany satria mba nanam-potoana kely ny tena nijery an'ilay izy. Barça. Septembre teo no tonga. Barça contre PSG, zay moa zany tsy maintsy resahantsika na tiana na tsy tiana amin'izao maraina izao. Ray sy ray moa zany ny match omaly na ny baolina dia mankahery antsika rehetra moa zany ao anatin'izay dia mankahery an'ny namana Dimby Andrianina koa izay taraiky ao anaty ambotaka be ato sahady hono izy ry Larissa, mankahery an'i Larissa Radimby fa tena efa hitanay mihitsy ny sary alefan'ilay ry ato anaty MP ato dia kopa-tanana ho any amin'ny ny ankizy re sy ny havana rehetra any. Dia eto moa izany dia maka hery ho an'izay naka Barça koa Larissa satria maro nareo namako amin'ny Facebook Inona moa ny lokon'ilay akanjon'ilay Barça? Nanao mavomavo izy omaly. Dia ary ilay PSG? Nanao mangamanga. Dia nalahelo an'ilay mavomavo aho. Tena nampalahelo be. Za zany maka mavo e. Ny vehivavy manko izay foana. Ah, mampalahelo be mihitsy ilay mavo. Mampalahelo ilay mavo. Tena aloha maka. Ary Larissa ary sao dia manao ohatran'ilay feeling ohatran'ilay namanay sasany iny hoe ilay ekipa ilay tsy dia be mpaka ireny no alaina. Indraindray manao an'izany ko vehivavy moa ny tenako. Nga afaka manala ao anatin'izay. Larissa, ny mavo anie tenjaza e. Ah, Maninona ny mavo? Ah, maninona izy Mety tsara izy ity hoe Mavo tenjaza. Ay! Lokon'ilay maillot an'ilay Barcelone. Ay ve, ao anatin'izay ilay izy. Fa ampahatsiahivina hatrany aloha tsika, aleo aloha ampahatsiahivika foana Larissa satria misy mpihaino vaovao foana mety hoe tsy maharaka tsara ilay direct na ihany koa misy efa naharaka ihany fa tsy tsaroany hoe aiza no hanarahana an'ilay izy dia afaka arahanareo amin'ny pejy Facebook-n'ny RDJ 96.6. Ao nareo raha te hahita an'i Larissa fa tsy miteny lava foana aiza Larissa sy ny sisa. Io izy zao hitanareo tsara io amin'ny direct io. Larissa Manjakely. Manjakely io izy. Na ihany koa amin'ny YouTube RDJ FM 96.6. Dia ankasitrahana foana moa Larissa ireo mpanohana antsika afaka mba jerena kely fa misy tsy hitako tsara ny sasany. Eny mpanohana. Ny mpanohantsika aloha izany eo ny Orange Madagascar izay ankasitrahana hatrany foana amin'ny fanohanana amin'ny fandaharana. Dia eo ihany koa ry izy ity ambonin'ny soakan'i Larissa ity? Iza io? Iza ity eo ambony soakan'i Larissa? Bet Planet ihany koa izay manohana ny fandaharantsika dia mankasitraka anareo amin'ny fanohanana ny fandaharana. Tsy maintsy teneno moa ireny Larissa satria ireny manohana antsika ara-bola ihany koa dia tsy maintsy isaorana ry zareo anatin'izany rehetra rehetra izany a. Anontany, fantatray fa anontany nareo hoe fa maninona aiza daholo ny ekipan'ny rivotra? Ho avy eo ny ekipan'ny rivotra fa mety mbola hoe tratratratry ny embouteillage kely, mety hoe ny sasany koa mbola reraka nijery baolina tsy fantatra. Fa eto aloha izay Sgodara mikopakopaka kely mandra-pahatonga ny henjana. Izay mihitsy ilay izy Larissa. Dia manaova foana fo sportif raha ohatra resy fa tsy misy ny sasany manao taim-bava be ao amin'ny an'ireo hoe nangalatra indray ilay arbitre sy ny sisa sy ohatr'izao. Ohatra ilay bandy ilay manao pro evolution sofkera ihany, tsy haiko raha tsy rehefa tratran'iny koa. Dia resy ilay bandy akama dia ilay manentina Ragodara mihitsy ny tena tsy mandeha rangaha fa zavatra za ve tokony haresy ao anatin'ity. Fa za nahita hoe nanindry ihany aloha ny anona, nanindry ihany ny Barça tao anatin'ilay lalao. Tena nanao izy omaly iny. Tena nanao, tena nanenjika izy fa match aller raha fijeriko izay. Raha par rapport amin'ny match aller izy ohatran'ny hoe io ihany ilay phase de jeu-ny fa tena nanao ny heriny izy fa tena hoe izay izany ilay baolina boribory izy ny gasy izay e. Tsy nisy ta- fa tena be dia be ny occasion ataon-dry Dembélé Le kitikititika kely Messi teo anaty surface reny fa tsy Na le goal an'le PSG koa ry tiany hoe nanao mihitsy ny Ie, tena nanao. tsara daholo mihitsy ny Be dia be ny occasion dia be dia be ny vaovao. Be dia be ny occasion dia be dia be mihitsy ny vaovao anatin'ilay izy ry Larissa. Fa ilay izy aloha izany Inona ny tsara occasion sa vaovao? Inona ny tsara occasion sa vaovao? Arakaraka ilay entana. Arakaraka ilay entana ilay ampiasain'ny lahy iny ilay izy Misy ohatra izao hoe raha moto izao no resahana satria izay matetika no tena henoina moto na tomobile dia misy misy an'ilay fomba fiteny bonoka be hoe bonoka be mihitsy ilay izy tena mbola hoe doraintsa tsara ny Doraintsa tsara. Fa ilay vaovao izany izy ilay hoe atahorana hoe mora simba sy ny sisa. Fa misy vaovao ratsy kokoa noho ny bonoka. Bonoka indray ary ny tsara kokoa indray noho ilay Ohatr'izany zao resaka pneu, zao zao tena tiako tenenina hoe tena hitako mihitsy ny hoe zany hoe pneu vaovao sy ny pneu bonoka. Ay avy eo Tsy mitovy mihitsy, ilay pneu bonoka zany tsara e. Ary Tsy avy eo fantatro hoe hoe maninona. pneumonie. Sa tsy tsisy idirana moa zany zay? Tsisy idirana pneumonie moa zay amin'izany pneu resahana zany. Pneumopole. Na kiraro ary ke ohatr'izany koa e. Misy hono ny kitro zao na na mocassin io na tennis a, liana kokoa ny tsara Eny amin'ny le fripy. bonoka kokoa ny tsara, ny fripy moa zany fa laza azy kokoa amin'ireny indray fa tsy bonoka no ilay vaovao. Fa miankina amin'ny tsirairay ihany io fa izay tianareo vidiana fa tsy olana mihitsy izany na dia ny kely ary e. Misy resaka kely hotaritiko kely Tarito ary. zavatra tsikaritra omaly ilay izy fa saingy efa noteneniko Aiza teto tamin'ny vehivavy mitarika tapa-bolana izany? angambany. Resaka commune sy mpivarotra. Izany hoe ilay mpivarotra teneniko dia ilay mpivarotra Amoron-dalana? amoron-dalana. Dia ilay amoron-dalana Manana koa dia ilay fitiavana tia amin'ny ilay lalana, Tsaralalàna, amoron-dalana. Analakely Tsaralalàna fa ny any Analakely tany Ananona tany moa izany tsy voakasika. Dia ny tena moa izany mandeha tongotra amin'ilay mbola ilay hoe tsisy lakile. Dia nahita tsara ny fandehan'ilay izy satria manontany tena foana hoe ohatry ny ahoana ny fomba inona moa izany didy milatsaka avy any ambony ny amina hoe fanasaziana ny mpivarotra satria ny fahitana amin'ny ankapobeny ny zavatra hita isan'andro isan'andro satria isan'andro ry zareo dia manao voalavo saka dia amin'ny fomba somary mafimafy ny fomba hitondran'ny commune ilay izy. Voalavo saka. Ilay izy manko efa tsy afaka mamelatra entana intsony zareo Godard, tsy afaka mamelatra latabatra fa ny entana Avy eo koa trotroina tsy eny. tanetako, tsy tanetako. Trotroin-dry zareo, izany hoe ataon-dry zareo eny an-tanana ohatran'ilay raha mahatsikaritra ianao efa misy an'ilay mpivarotra friperie mandehandeha dia hoentina amin'ny tanana dia babena babena ao anaty kitapo ny sasany. Eto ambanintsika ireny izao mihitsy ilay milanja caleçon eraky ny lalana Ka ilay ato ambanintsika mihitsy izay resahako izay satria avy ato am-piasana dia nidina dia tampotampoka eto dia kidodà! Tonga dia misy ohatry ny akandray bakoly be izany tao ambany tao. Dia nojereko ilay izy dia nisy nitangorona be ohatry ny hoe ny fahitana an'ilay izy ohatry ny mpanendaka ireto nareo indraindray a. Ilay commune io teneniko io a, ilay ilay iraky ilay avy any ambony izany satria eto amin'ny tanana eto ihany no ahafantarana hoe commune zareo fa manao akan- akanjo tsotra. Dia dia nisy anankiray moa izany teo mpiasan'ny commune anankiray tonga dia naka an'ilay akanjo aho. Dia nifandroritan'ilay mpivarotra ilay izy satria be dia be ilay zavatra lasany. Dia nifandroritan'ilay mpivarotra ohatry ny somary nisy rapa kely tao aorianan'izay rangahy izay. Fa ny tiako tenenina hoe misy fotoana tena tsy hay intsony hoe mpanendaka ve sa mpiasan'ny commune ilay izy. Satria tsy fantatra Ary mihitsy misy satria raha ny tsy fomba manao ilay fitondra- gilet ireny. Tsy nanao Tsy gilet nanao aloha izany gilet raha ny zareo. fahitako Ohatr'izay ny an'zareo fahafantarako omaly. azy a. Mety hoe rehefa manao gilet zareo dia tsy hita ilay mpivarotra. Ekena hoe mafy loha ilay mpivarotra fa nefa kosa na izany na tsy izany ary ny aza atao ohatr'ireny kosa ny fomba fomba anasaziana anazy na angalanao an'ilay entana. Za zao raha mahita tokony mba hoe raha misy mpivarotra anankiray tratra afaka dodon'zareo ohatry ny hoe anankiefatra, raisina ilay entana, iza ny anaranao sy ny sisa sy ny sisa dia alaina alain'zareo ilay entana tsy maninona fa mila soratana hoe inona avy ilay entana lasa. Satria ilay izy alain-dry zareo dia tsy fantatra fa tonga dia atobin-dry zareo ao anatin'ilay camion satria misy camion camion mihodina avy eo. Dia dia au moins zany mba hoe fantatr'ilay olona hoe zao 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 avy ny entana lasa dia tonga izy avy eo maka an'ilay entana ary manefa ny saziny raha tena hoe misy sazy milatsaka ao anatin'ilay izy hoe ho an'izay mbola minia mivarotra izany. Fa tena tsy raha tsy haiko aloha fa tsy rariny kosa aloha ny Iny fomba io moa zany tokony asiana fanazavana izy. fanajana ihany ao anatin'ilay izy eh, azonareo atao ny miteny an-dry zareo fa mba hoe mba asiana fanajana kely ihany kosa aloha Ary zany ao misy anatin'ilay izy e. karazano- karazana Satria mpivarotra atao zon'olombelona eo ihany koa Izay anatin'izany mihitsy. rehetra rehetra izany, fanajana ny zon'olombelona. Nisy mpivarotra mihitsy moa ary niresaka hatrany amin'ny fitoeran'entanay hozy izy hidiran-dry zareo. Dia tsy haiko hoe ilay fitoeran'entana koa ve, zo an'zareo koa ve miditra mankany maka an'ilay entana izay efa ao anaty trano mihidy. Fitoeran'entana an, fa tsy fivarotana fa fitoerana entana fotsiny. Ny zavatra misy koa manko Larissa dia izao koa nge ilay hoe Miarahaba mpivarotra. Rainibozy. Ay arahaba ray aman-dreny manaja anao. Miarahaba arahaba koa ny teknisianina tsikitsiky lava mahafinaritra. Coucou Dadabozy. Ny zavatra misy koa nge ry Larissa sy Rainibozy dia izao ilay mpivarotra efa omena toerana hoe hoe ho an-dry zareo koa fa ry zareo misy tsy mety le mankany satria hoe tsy hitan'ny olona hono. Izay koa indraindray ny zavatra misy amin'ireto hoe mpivarotra amoron-dalana ireto. Dia mifanjevy eo moa izany ny besinimaro indray hoe ah izay rangahy tsy ho heno fa izay tsy hitan'ny olona, izay nge raha vao heno ry Larissa sa Rainibozy e! Eo ambanin'ny hanina eo ihany ny ny hamantaran'ny olona anay. Dia izay koa nefa ilay zavatra misy ao anatin'ilay izy. Dia tsy hita hoe atao ahoana ihany ary fa tsy mora koa ny aloha ny mitantana tanàna e! Misy mangataka an'ilay numéro an'le le le homéopathie iny fa tsy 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 eto amiko aloha ilay izy fa andraso hoe andry kely an'i Eric dia tononina aminareo eto ihany. Misy fepetra tena efa famerimberiko ihany isaky miresaka an'izay mpivarotra amoron-dalana izay isika dia ilay hoe fa nahoana moa e? Ny olona izay mividy koa Raha ampitoviana amin'ny olona izay mivarotra satria matoa mivarotra ange dia misy mpividy ao e. Ka rehefa mahatratra ianao na mpividy na mpivarotra samy ampiharana ny sazy avokoa. Manarakaraka an'izay, misy ange ny fampiharana ny lalàna e. Izay mazava be hoe tsy azo ivarotana ny moron-dalana, ny trottoir eto Antananarivo na eny amin'ny tanàn-dehibe rehetra rehetra. Trottoir. Fa nahoana no tsy ampiharina izany? Nahoana no tsy ampiharina ny eny amin'ny fomba hentitra na masiaka? Asa Tiako tafahoatra tenenana loatra ve ny Rainibozy ary teniko dia e? izao e. Raha mamafa lalana, raha mamafa tokotany Rainibozy, any Rainibozy izany ilay tokotany. Isa-maraina Rainibozy, eo amin'ilay efa madio foana. Izany hoe ahiliko ahiliko bozy indray. Azafady re tompoko. Inona? Haingo bozy? Haingana loatra manko ilay fiteninao dia izay no mahatonga Ahiliko ahiliko raim-bozy miakavia miakavanana fotsiny izany amin'io le le loto eo an-tokotany ataontsika hoe loto ilay izy. Isa-maraina raim-bozy dia eo foana, tsy mihetsika eo mihitsiny. Izany hoe manodidina misy fako foana Rehefa izany manodidina. tazan'ny ao an-trano fotsiny aho hoe manadio tokotany eo ingahy rainy dia efa ampy Dia izany efa izay ampy izay. Dia ohatr'izay koa ve ny Zarazara be fampiharana ny izany. lalàna eto Madagasikara? Rehefa hita hoe mandray andraikitra ny kaominina, mandray andraikitra ny mpitandro filaminana, mandray andraikitra izay tompon'andraikitra, dia hoe efa raikitra, dia eo dia tsy dia dia tsy misy kaikitra e, fa dia dia eo dia eo. Tsy misy kaikitra fa mangaititra. Maninona raha tontosaina antsakany sy andavany amin'ny sehatra feno mihitsy ny andraikitra raisina, amin'izay ange tsy miverimberina intsony Mate, tohizako ny kely ilay izy, fandikan-dalàna. mahatonga anah koa miteny an'izany satria misy mpivarotra amoron-dalana sasany tsy voakasika. Fa ny eto ambany eto an, izay tsy fantatro mihitsy ny aloha hoe maninona nefa nefa tsy misy latabatra mipetraka intsony. Ary nisy nge Dia fotoana tokony. voakitika foana ary hoe dia tena tsy maintsy diovina isan'andro isan'andro dia tena hoe fangalam-pira. Manaiky aho, misy hamafisan-doha ao anatin'ilay mpivarotra izany. Misy mpivarotra koa aloha mafy Tena loha, hoe sarotra mafy loha. tenenina hoe etsy nareo mifindra. Tsy dia tsy hita Efa tsy nisy hita be ihany izay hoe ange omena tsiny ao anatin'ilay izy. Efa nisy ange ny tranga tokony nanaovana fanararaotana nanavaozana ny zavatra rehetra. Ohatra, iny fiovan'ny ben'ny tanàna vao farany teo iny sy talohan'izay sy na talohan'izay talohan'izay, isaky ny misy izany fiovan'ny ben'ny tanàna dia tokony hisy fanararaotana fanavaozana ary raha nanao fampielezan-kevitra ireny olona hofidiana ho ben'ny tanàna miaraka amin'izay mpanolotsaina ireny dia nanao hoe aa indro havaozina ny zavatra rehetra araka ny voalaza ao amin'ny apokalypsy ohatra izany dia nampanantena aiza akory izay eo fa maninona izy io raha io le trangan-javatra iny hanararaotana hanavaozana tanteraka tokoa ary io nge ka tsy vitan'ny hoe ben'ny tanàna sy ny ze rehetra miara-miasa aminy eo e, fa eo ny mpitandro filaminana, eo ny fitondram-panjakana, ity izao ben'ny tanàna anankiray ity raha nampitaiko eo amin'ity oloa manao fisainana tsy miangatra aho tompoko vao ka tsy ho sorena ianareo izay mpikambana manatoko politika, ity ben'ny tanàna vaovao eto Antananarivo ity izao dia tena hita hoe afaka miara-miasa mivantana mihitsy amin'ny fitondram-panjakana. Nahoana no tsy ampiasaina izany herizika isan-karazany izany tompoko ô? Fa nahoana no jeren-dava eo dia hoe aa izao ny tatitra, izao ny, le tatitra tompoko, aiza ilay fanakianana sy fanitsiana hoe tsy mety ity, tsy ampy ity, tsy mifanaraka amin'ny fampanantenantsika ity, tsy mifanaraka amin'ny vinavina politika sy soritsoritra ankapobeny fiasantsika ity, avaozy re fa tsy isan'andro isan'andro. Ary ianao izao an, Mijoroa nge ianao eo anoloan'ireny mpivarotra amoron-dalana, azafady kely ianao mba mikisaho izy fa manakona ny entanay, ah ianao aza mijanona ary nareo fa tsy ohatran'ny hoe izy indray mpitandro filaminana nefa izy ohatran'ny hoe ny mamo indray no miantso polisy, Nefa ianao raha izy mivarotra mandika amin'ny toerana lalàna tsy indray no ara-dalàna. ianao tompon'ny lalana anie satria ianao mpandeha fa tsy mpivarotra na mpaninona e. Ka zay hoa. Dia Le ianao indray no fanadiovana satria tafiditra Analakely daholo ange, tafiditra renivohitra Antananarivo daholo ange na Analakely, na Behoririka, na Tsaralalàna, fa maninona no misy toerana anankiray izay eo foana mihitsiny nefa nefa tsy misy hoa le latabatra mipetraka. Omaly moa za dia nampiasa ny foko be aho fa tsy nampiasa ny saiko. Nentim-po izany ianao fa tsy nentin-tsaina. Ka nalahelo be an'le entana sy le mpivarotra sy le sakoroka teo aho. Dia fa fa rehefa nandeha moa ny alina dia samy nandinika ihany hoe iza moa izany no tena omena tsiny hoe mafiloha ihany ve izany le mpivarotra amin'ny lafiny iray Dia dia ny commune koa etsy andaniny an, izany hoe manao an-tery, herisetra, satria ny fomba fangalana an'ilay entana tena tonga dia hoe mafy be, tena tonga dia hoe birdena mihitsy. Birda. Birda. Verbe to birda zany sa inona zany? Ah, anarana zany ka Birda, barda, bord. vorona ny dikan'izany bird. Bird. Dia ilay izy ange hoa kisavasava be. Hay. Tonga dia ohatran'ny hoe olona anankiray Dia izany tonga hatrany mpivarotra. amin'ny Aty trano be mitsofotsofoka fampirimana daholo. an'ilay entana. Tena kisavasava be hatrany anaty poche sy ny rehetra Ka rehetra zao ilay kosa izy. ange raha le trano fampirimana entana, iny koa dia efa misy tsy rariny hitako an. Ohatra izao hoe tra- efitra anankiray ao anatina sekoly, sekolim-panjakana io, ao mpivarotra mifanaraka amin'ny tale sa mifanaraka amin'izay tompon'andraikitr'ilay sekolim-panjakana ao dia ao no azy. Trano fianarana, trano fibeazana ange io e! Fa tsy fampiriman'entana na magasin de stockage. Oh là là! Oh là là! Inona idirana oh là là amin'izany Raibosy? Eny e, za koa aloha tsy te hiditra amin'ilay izy fa ny rariny sy ny hitsiny no entina mandrindra an'ity fiainam-pirenena malagasy ity fa raha samy higalabona amin'izay tian-katao dia ny pataloha aza manjary lasa satroka, ny silipo an, silipy, silipo, silipy, ny kiraro lasa ondana. Ahoana re zany e? Any amin'ny tsisy dolidoly. Kiraro lasa ondana, slip lasa satroka. Aiza ny tsy hifamototra ny Danza binga zanaka zany e. sy ny ray aman-dreny amin'ilay resaka voaresaka omaly hoe misy mifotitra hoy i kaomisera Fidy teto, misy fifamoterana hoy izy, izany hoe ny olona mpady avy no voa, satria ny zavatra ankamaroan-javatra entina mitantana ny fiainam-pirenena eto Madagasikara anie ka mifanao atsimo sy avaratra, mifamotitra any amin'ny tsy tokony ho izy no mandeha ny zavatra sasany ary izy io dia hita isaky ny kaominina. Misy miteny hoe raha nentiny notenenina mora hono ilay mpivarotra hatramin'izay efa tsisy mpivarotra intsony dia hoe tsy azo ivarotana eny. Izany hoe mpivarotra Fa izany mbola no manao diso. fanahiniana ihany dia tsy maintsy mibiry daholo rehefa tsy azo Amiko tenenina aloha mora. dia tsy mpivarotra irery no diso fa izay mpividy eo koa e. Ah, Fa aloha dia izay nenà ihany Iza e. raha tsy manara-dalàna ange maninona mbola hividianana eny Inona Fa amin'ireny nenà ohatry ireny fotsiny izany? neneo an ny fanontaniana mipetraka hoe misy fi- mpivarotra amoron-dalana tsy voakasik'ilay izy mihitsy dia tsy haiko hoe le fe le Mpivarotra le aiza io ry fepetra Larissa? izany hein? Mpivarotra aiza? Ohatra hoe Ah, Behoririka raha ange mahita izao tsy kosa voa- tsy aloha ilay izy. voakitika e. Ny ampovoan-tanàna ange no tena iharan'ilay Iharan'ilay anay. izy. Fa raha any any amin'ny fivelaran'ny tanàna any, tsy dia masiaka loatra ny fokontany Azoko tsara na zany ny ity Larissa teneno hoe tokony solontenan'ny mba sasiana kaominina. daholo tsy mivarotra Zay. toa Fa an-dry hoe zareo ohatr'izay. fanadiovana ka raisiko tamin'ilay tokotany teo ilay izy Ah. hoe hanadio ianao izany dia tonga dia manadio ny rehetrarehetra dia manome vahaolana. Izay ilay izy. Ah. Ary mampihatra fa Fa tsy eny efa vetivety dia nanahelo fotsiny mitsahatra ny hamaly e. fampiharana. Ah, hoe ahoana? Nanahelo fotsiny hamaly le Hay ve le toko ve tamin'ilay naheno ianao, hay hoe tontolo nalahelo. Hay Tsy nalahelo. nanahelo anaka fa hoe nalahelo. Ilay sikirina tsara moa zany taitsokina ohatran'ireny ray bosy e. Any anary zao mila tsikirina indraindray Ka tsy zany henoko no ilay izy. arenesako an'le solifatra kely io satria madio tsara ny lavatsofiko. Isa-maraina dia manao an'izay ny olona liam-pivoarana, mitady liam-baovao ny liam-pahadiovana. Liam-pandrosoana. Eny fa ilay izy aloha ilay mitantana tanàna koa aloha na izany tsy mora e. Na tanàna kely Eny ohatran'inona e. tantanao, misy olona tsy maintsy sarotra alama foana koa Ka izay ange no anatin'izay. nanaovako tolo-kevitra teo hoe fiarahana miasa amin'ny hery velona mivelatra mihitsy, amin'izay io sady iaraha-mahita no iarahana miasa, tsy misy eo sakatsakana na hoe fanakianana be fahatany fa Miara tompon'andraikitra tsinona ka. Misy ventiny miara mitsako, misy rony miara misotro. Zay ny fandehan-javatra. Fa raha io no mbola atao hoe ah ka andraikiny io, ka inona ary no mahatonga ny ben'ny tanàna ho voatsabatsabaky ny fitondram-panjakana hein? Tsy andraikitry le ben'ny tanàna samirery zany le zavatra fa andraikitra iombonana mihitsy. Ah mamerary fitondram-panjakana raha ohatra izy ka mitsabaka ny fandehan-draharahany any amin'ny vondrom-paritra itsinjaram-pahefana satria Ny fiainam-pirenena no iarahana mitsinjo amin'izay azo atao io fa tsy hoe be fahatany ny fitsabahana a! Azafady, aoka re e! An! Fa nisy an'izany e? Nisy izany e! Odiana tsy fantatra ireny e! Ary ny Malagasy dia mora manadino. Ny zavatra efa vita odiana tsy hita satria. Antsika gasy manko indraindray mora efa tafita. manadino izay koa indraindray a! Amina zavatra anankiray mihitsy nefa tsy hoe lafiny inona Ka ihany. io anie Godard ny fotoana manova zavatra be dia be e. Izay koa angaha e. Daka avy any surface de réparation. Maty! Maty ny baolina ry havana! Mafy ny tontolo iny. Nianjera Cyril. Tafatsangana ve? Tena KO Cyril. Lasa ny gazon ny amboara. Ouais! Jackpot! Azoko ny jackpot! He! Ndao hiala voly sy hiaina tanteraka ny lalao rehetra miaraka aminay. Fanambinay ato amin'ny Bet Planet ny hampifaly anao n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra. Aza miandry intsony! Manokafa kaonty ao amin'ny betplanet point mg. Bet Planet! Azafady kely ange e! Hoy isika, aina ny rano, nefa ireo olona manana fahasembanana ara-batana, ara-tsaina, amin'ny fahitana, amin'ny fihenoana, Ary ny vehivavy, indrindra ireo bevoka, dia sahirana mafy vao mahazo rano noho ny fahasembanany sy ny fanilihana ataon'ny fiarahamonina na an-drenivohitra io na an-tanàna azy ireo. Lany andro matsaka ka tsy afa-miasa akory hameloma tokantrano. Voahilika sy akoraina izy ireny. Ok izay ny fanilihana azy ireny fa olombelona toa ahy sy ianao ihany izy. Une grande première pour les automobilistes et les entreprises disposant d'une flotte de véhicules à Madagascar. Les détenteurs de la carte Makigalana bénéficient désormais du dépannage et du remorquage gratuit 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. En cas de panne ou d'accident, appelez le 032 11 185 66. Pour bénéficier de ce service exclusif, commandez votre carte Maki par mail à l'adresse lacartemaki@galana.mg ou au 033 51 78 70. Service disponible à Antananarivo, Antsirabe ou à Toamasina, s'étendant sur un rayon de 100 km en partenariat avec Vigie. Ty mba nanao Softito azafady. Merci ah. Ay, Softito, ahoana zany ny fandehan'itony zao? Tony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Ay. Marary kibo ianao zany? Aleo rangah mba hindramo kely aloha izany papier toilette Softito anao izany. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Softdo. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Mandrosoa lesy Honora a! Universal Import ihany ne no novanarina ho Batimax eto Tsaralalàna e! Gaga aho fa tena ohatra moderna be mihitsy ato a! Ny magasin lasa moderna fa ny entana sy ny vidiny tsy miova ka! Ndao ara fa mila manampy fitaovana mihitsy aho zao satria nahafapo ahy ilay milina fitotom-bary novidiako tato. Ho antsika tantsaha, tongava mitsidika ny Batimax ao Tsaralalàna fa ho hitanao ao daholo ny fitaovana matihanina momba ny fambolena toy ny décortiqueuse, motoculteur, scie à chaîne, groupe électrogène, motopompe. Batimax, ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Hey Tara, how are you? Hey, I'm good. How are you? I'm doing good, thanks. Do you want to be good at the English language and become a translator or English teacher? Te hahay tsara ny teny anglisy ve ianao ka ho lasa mpandika teny na mpampianatra teny anglisy? The Alpha School has a special program related to that purpose. Ny Alpha School dia manana programa manokana mifandray amin'izany tanjona izany. Izany dia ahazoanao diplaoma ara-panjakana manana équivalence avy amin'ny FOP. Adiresy, Alpha School 67 hectares Atsimo, akaikin'ny BNI Cenam, 033 14 617 91. Miarahaba anao! Fantatrao ve fa miaraka amin'ny Saham Assurance, 2000 ariary isan'andro fotsiny ny fampandriana alohanao amin'ny hopitaly? Eny hoa, 2000 isan'andro! Saham Assurance Santé, miantoka ny saram-pizahana, ny fanafody, ny solomaso, ny fitsaboana nify, hatramin'ny fandefasana anao hitsabo tena any ivelany aza. Ary matihanina ara-pahasalamana 300 eran'ny nosy no hikarakaranao ao an! Ny fahasalamana no voalohan-karena, tsinjovy ny ankohonanao. Aza mangatak'andro, Saham Assurance Santé, tsara antoka isika rehetra. Nos héroïnes nous montrent le chemin vers nos souhaits les plus chers. Nos modèles nous inspirent pour aller au-delà de nos rêves. Et nos mentors nous aident à découvrir et à exploiter notre réel potentiel. Si vous pouviez discuter avec une héroïne, une femme d'affaires africaine, qui choisiriez-vous et que lui diriez-vous? Dites-le nous, dites-le nous. Pour plus d'informations, visitez www.womenconnect.org. Joueur suivant, vous êtes prêts? Attention, répétez les mots affichés à l'écran le plus rapidement possible. Yo play! Nature sucrée, fraise, vanille, coco, banane, exotique. Nature sucrée, fraise, vanille, coco, banane, exotique. Allons-y, articulez bien cette fois. Yop, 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 yop. Yop, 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 yop. Et en ajoutant des mots en plus? Yaourt à boire yop, yaourt à boire yop, yaourt à boire yop. Un dernier mot? Yop, le yaourt qui donne du peps. Yop, suivez le rythme de vos envies. C'est bon, reprenez votre souffle. Yop, tellement désaltérant, se boit jusqu'à la dernière goutte. Yoplait, goûte en la vie du bon côté. Yoplait. Ah! Mazotoa homana ery miaraka amin'ny Bon Appétit. Safidio ireo vokatra Bon Appétit hanome tsiro hafa mihitsy ny sakafo ataonao. Sady manome tsiky ary fifaliana lalandava ho anao sy ny ankohonanao isan'andro isan'andro. Ireo vokatra Bon Appétit izay ahitanao ny menaka 100% vita avy amin'ny tournesol, farine, tomate concentrée, maïs doux, champignons, sauce soja, sauce huître amin'ny kalitao tena tsara nefa amin'ny vidiny mirary. Hitanao eny amin'ny faritra rehetra mahazatra anao. Bon Appétit, le plaisir de manger. Misokatra ho an'ny rehetra indray ary ny fiofanana ara-teknika hizarana ireo fanalahidy lehibe izay tsy maintsy hampahomby be ny fiompianao ao anatin'ny fotoana fohy. Alarobia 24 mars, akoho gasy manara-penitra sy poulet de chair. Alakamisy 25 mars, fampiterahana sy fanatavezana kisoa haingam-pitombo. Zoma 26 mars, fiompiana trondro matihanina, akoho mpanao todilava arahan'ny fanatavezana atomorona na foie gras. Sabotsy 27 mars, fiompiana omby vavy be ronono ara-teknika sy fiompiana tantely manaraka ny fenitra. Sara fiofanana 35 000 ariary monja ny iray andro. Maimaim-poana ny boky ao amin'ny salle de vrai 40 Antanimena. Misy torohevitra sy torolalana momba ny famoaham-bokatra sy ny famatsiana ara Mbola koa ao a! Téléphone, 0 33 50 740 06. 0 33 50 740 06 oa! Canal Plus, n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Rtj amin'ny valo maraina. Rivotra masiso tompoko lahy sy tompoko vavy. Rivotra masiso. Ouf, rivotra masiso. Rivotra! Ee, androany ihany koa aloha ry zareo dia ampahatsiahivina antsika fa dia andro ah, maneran-tany ho an'ny voa na ny journée mondiale du rein izay Misy andro maneran-tany ho an'ny tongotra ve? Ny tongotra aloha izao tsy fantako fa ho an'ny anay lehilahy afa-baraka izay misy maneran-tany ireny satria tena tsy fampiseho masoandro ilay izy ny anay. Ah, nahoana loatra ry se a? Ilay fofo-prôme tena misy tena danger be Ka ny ny sasany. lehilahy ihany angaha mety misy an'ireny na zaza na vavy na Hay, lahy na vehivavy aloha tsy antitra dia na mbola tanora. nahita loatra raha tsy hoe vehivavy tena hoe Fa Vraitra be ireny a. izany manko ohatran'ny menatra ihany aho Godard satria Fa ohatran'ny misy vehivavy mahay voa ve raha resaka ny lehilahy dia voretra. Io koa mila mahay misafidy an'ilay kiraro koa ianao. Raha hitanao ianao fa somary sarotirotiny ny vatanao izany ohatra hoe mora tsemboka, mora misy fofona dia ny fisafidianana ny ba kiraro ohatran'ny hoe atao ezahana atao coton ilay izy, ilay coton moa ohatran'ny hoe ilay serviette ireny ny ao anatiny, ny lafiratsiny izany. Vita Dia amin'ny amin'izy ilay hasy. Amin'izy ohatran'ny tsy hoe ohatran'ny Fa tsy mitroka an'le synthétique. le le hatsembohany. Ah. Fa rehefa ianao no tsy manao ba kiraro anankiray a, na manao ba kiraro fa nylon nefa ianao tsy miala kiraro mihitsy tontolon'ny andro, Ie. ohatran'ny hoe ampianao alina kely le izy mbola mirevy ianao. De de ba kiraro koa entina matory dia ny maraina an'iny dia mbola ny alina iny dia ny Ah, maraina indraiko. ampitsony iny. Izay koa ny fahavoazana ary indrindra fa efa synthétique ilay izy fa tsy coton ilay ba Tsy dia kiraro. ba. Tsy coton-tique. Mila soloina isan'andro. Isan'andro, Rehefa atiny ohatran'ny izany an, slip dia io. ohatran'ny slip, ohatran'ny soutien. Mila misolo foana ka. Manaraka an'izay, ny karazan-koditra. Ohatra io hoditra mbola tsy tena maina tsara io, mampisy fofona. Izy anaovanao iny izy tena hoe ohatra hoe vita vao mivoaka avy any amin'ny magazay, za tsy hanonona hoe mpanao kiraro zao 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 a, fa vita avy any amin'ny magazay izy na efa amidy ery, mbola hitanao zao le fofon'le hoditra mahery dia fantatra be hoe mbola tsy maina tsara. Ireny koa tompoko dia miteraka fofona ary ny torohevitra dia izao, rehefa voatery tsy maintsy manao an'ireny ianao, rarao ranona alamo, tsy niteny hoe ranona m fa ranon'alamo, Ranon'alamo. ranon'alamo, iny lomy kely aza ao anatin'ny ranon'alamo iny faladia ny ba kiraronao iny dia na inona koa le anankiray le inona de cuivre moa ary amin'ny pharmacie ry mivarotra izy a amin'ny kely iny dia ireny manala ny fofona tsy hoe tena manala fa manentsina ny mason-koditry ny anona amin'ny lafiny iray a dia manakana ihany koa ny hatsembohana vetivety izay zavatra izay ny hatsembohana ange mahatonga an'io from amin'ny tongotra io fofokelika io io Dia lasa fromage ilay izy avy eo rehefa mitambatra be. Masiso. Iza ny olona tsy asiso tompoko rehefa tsy mandry tsy mahavabatra tena e. Zany Nareo daholo. misotro rano. Satria ny Rehefa fofona mamany hatsembohana. matetika ianao dia mivoaka any amin'ny amany ny hatsembohana fa tsy mivoaka amin'ny mason-koditra loatra. Eto aho koa Loatra eto hoy maso aho. eto na. Ah, aiza? Tsy mivoaka eto aho ka. Zay angamba mahatonga an'ireny vehivavy sasany ireny tsy dia ahenoanao fofopofoka hatsembohana satria izy be ranomaso dia efa mivoaka amin'ny ranomasony ilay izy, mampiasa famaoana maso izy na mouchoir. Eka, hiverina kely amin'ilay voa ry zareo raha sitrakareo Voa, satria tena mety ka. Zay maro ange ny mihitsy ny rivotra olona e, miovaova lohahevitra. Tratran'izy io na ny hoe insuffisance rénale, marary voa sy ny sisa Ary ny namantsika moa dia efa nisy tratran'izany fa dia tena izy io mila fitandremana sy fahaizana mikojy tsara mihitsiny ary izay mba hoe hafatra ampitaina amin'izao andro maneran-tany ho an'ny fo izao mba tsy mba hihena ny olona marary voa amin'ny fitandremana amin'ny zavatra Sady hohanina mafy io daholo an. moa izany. Mafy mihitsy ilay izy satria na ny vola anaovana ilay antsoina hoe Indrindra fa dialyse ary misy dia misy fitsaboana ihany a! dialyse a. Misy Waouh, dia waouh, misy ihany fa waouh. dia mankahery anareo namana izay Ny manao an'ireny sasany aloha moa e. ny ny olona olona sasany ary aloha no mieritreritra hoe ah ohatry ny mahazo lambamena anankiray tsara tarehy izany, dia lamba tavoahangy anankiray. Dia vao marary ilay olona dia efa lambamena no eritreretiny. Matetika ilay olona marary no tena tonga dia mieritreritra an'iny. Dia ny kafe misy ronono, raha mieritreritra an'ilay vola hoe hanaovana dialyse sy ny sisa izany, dia izy no tonga dia mampiontena ah za tsy hiditra ao anatina fitsaboana. Ny olona tsy manana fahefana amina fitsaboana ihany koa moa izany dia efa tonga dia efa mampiontena ho azy. Ah, Raha za aloha sanatria an'izany tratran'izany ah. Dia za zao koa mamaly an'izany zavatra izany hoe Hoe tonga dia hanao Ah, aleo tonga dia vovo kafe no atao betsaka. Fiaingàna dia ny mialoha any ankoatra zany. Ny anankiray koa nge io moa Eric hanazava azy e. Fa rehefa betsaka loatra ny karazana fanafody entinao mitsabo tena amin'ny aretina anankiray, mikiky ny voa iny. Marina ve izay Eric? Rehefa betsaka loatra hoy aho, tafahoatra loatra ny karazana fanafody entina mitsabo tena dia mifangaro ireo dia ny voa no anankiray amin'ireo taova. Voa ny voa. Voa ny voa. Miarahaba aloha i zoky ray aman-dreny a. Arahaba Eric. Eh, Miarahaba ranabavy, ah, ry zanako vavy. Eh, Miarahaba ry zanak'akoholahy ary miarahaba Zanako. Bota. Ah, dia miarahaba antsika mianakavy manaraka ny fandaharana ihany koa ny saro-pady ny voa dia ny fanafody a, ireny atao hoe anti-inflammatoire sy ilay fanafody atao hoe antibiotique dia misy fiantraikany lehibe a amin'ny voa. Izay no tsy ho hinanananana foana fahatany azy ireny. Dia mitandrina izany amin'ireny raim-bozy a. Nisy tsy fahasalamako teo herinandro maromaro lasa izay tany Antsirabe dia dia nomen'ilay dokotera izao karazana mba marina mafy aho raha mba hihinana an'ireo rehetra ireo Ah, indray tsy maninona iny fa. Somary nahazo kabary taminy aho, te ho sitrana va ianao? O Radada ô, te ho sitrana va ianao? Dia hoy aho hoe ny fahasitranako tompoko, tompon'ny tenako aho mahafantatra hoe rehefa hatreto dia hatreto fa fa manomboka hafahafa ange aho amin'ilay ity zavatra omenao anankiray ity e. Dia na ilay voateny Eric teo antibiotique Josin. Josin. Tsara be le Josin. En amour il faut toujours Fa hoy izy hoe tohizo io amin'ny herinandro fahatelo, Milay mba rangahy marina zany. raha hanao an'io Josin io amin'ny herinandro fahatelo aho, herinandro roa ihany dia vita satria tena hitako hoe niova be aho. Ny Josin an. Ma. Anankitelo ny ao anatiny. Dia Dia raha ao ray. anatin'ny tena aretina ianao dia ray mihitsy aloha no hohaninao. Ray vao tsy Fa ray amin'ny vao andro tsy- fa Ny fanaovana azy, ray no hohanina voalohany. Isan-kerinandro no Ray no nasainy hohanina nihinana azy. tapatapany. Taperina dimy andro izy. Ah. Dia rehefa ny torohevitra mba teneniko, ankoatran'ilay antibiotique anankiray izay tsy teneniko mihitsy ilay izy aloha, dia ny torohevitra hohano eo ampovoan'ny sakafo izy. Zay hatrany. Amin'izay tsy misy fiantraikany mivantana Mivantana. amin'ny vavoninao. Sy ny Ny anazy atinao sy fanafody ny mamono voa. eritreritra no tadiaviko. Izy manana fa Fanafody mamono sarotra eritreritra. ho ahy no hampiatra azy aminao satria dia eo amin'ny roa andro eo ianao a dans le coma. Ny ahy fanasana fotsiny dia efa Dans le vita. combat. Sasako ny atidohanao dia Eh, afaka ny somary tara eritreritrao. zany ny antony a. Zao nahatara anahy. Nantsoin-dry zareo aho koa hijery a ilay tsena be ny fizahantany eo Antaninarenina. Izay hanasako anareo a, mandehana any, tsisy vidim-pidirana ilay izy a, 3 andro, vita rahampitso fa mandehana re fa mahafinaritra. Fa omena Mahafinaritra billet ao. d'entrée ianao na dia taraiky aza vao tonga e, omena billet d'entrée Dia ianao aza matahotra. zay zany no nandehanako teny a, hoe mba mijereva dia iny moa lalako ihany satria za miakatra le tohatra iny dia dia tokony hoe hidina teo Ampasamadinika aho fa nanitsy nankeo Antaninarenina, eo amin'ny zaridainan'Antaninarenina le izy. Aleo tsapaina kely ny feanao fa sao dia vizana. Na tsy ny feako ary tsapainao tsy manina fa tsy mety ilay izy amin'ilay samy lehilahy hoe mitsapa nono izany no tiako lazaina hoe. Ah, Tsy ny mety. lohalika no tsapaiko teo zao fa tsy Ah, lohalika indray mahatany io ka. Dia izay izay ilay izy dia anasana antsika mianakavy tompo tompoko mandehana eny mba mizaha. Avy indray mandeha hoe tsena be ny Tsena inona be ny fizahantany. Tsena be Eo ny a zaridainan'Antaninarenina. Resaka an'izay Honora tonga teto Tena afakomaly. mahafinaritra ilay izy a. Tena tsisy vidim-pidirana fa ny ny resaka atao amin'ny ady amin'ny otrikaretina moa zany ao tena henjana be a, miditra ianao alaina ny hafanana sy Ilay antsoina hoe covid 19 izay ambaranao izay ka. fisasana amin'ny gel ny tanana sy ny etsetra etsetra, miditra ao amin'ilay varavarana izay ianao dia misy mitsitsitsitra be mangatsiaka mihitsy a. Zany hoe tsy manimba vola raha manao Mitsitsitsitra, ah ilay izy mitsetsetsetsra fa tsy ilay mandena be ireny ilay izy. Ah, dia izay ilay Ay, mijery miteny mijery izay se a, fa ny zavatra voamariko, io fanasana ny tanana amin'ny gel désinfectant io, Mahatonga ny hoho ho lava vetivety ao anatin'ny Arakaraka efatra le andro izy ka, ianao rangahy dia efa arakaraka lava le izy be sy ny ny fangarony raha vao atao Raha be voa lasantsy rehefa- loatra, ohatra hoe Tsy manahaka an'izany akory Be- ampiasa. Mba le coupe-ongle mihitsy koa zany tsy namana. Ah, ohatra hoe jereo nge izy zao voy maraina eo io, de afaka 3 andro izy zao de efa hitanareo fa lava sa- mandrangotra rainibozy m- Rehefa avy eo? Ay ve, ah, rehefa avy eo manangitra rainibozy. Marenina. Ne. Ah, Fa le izy io le gel io arakaraky na le solution reny a, arakaraky ny tohana zavatra ao anatin'le izy a no mahatonga ny tanana hafahafa. Misy karazany any amin'ireny le fivarotana lehibe ireny, Manitsy an'ilay izy ianao voaka avy ao, mahakinakina be ohatry ny hafahafa be zay ny tanana. Dia Sao iny dia mahatonga mba an'ilay tsy izy Macintosh. ary. Aza tononina rangahy ny firenenay a. Na, Ay, ny iny indray Macintosh. Macintosh iny fa itsy. Fa le izy nasiany style kely hoe Macintosh. Ah, Macintosh. ah. Ay, Itaosy. Sa Itaosy ny any Za aminareo. mandeha teny- Dia za mandeha eny Eny. amin'ny lalana eny dia mandeha ny rivotra dia Godard dia hozy izy le bandy mantsy anahy mitadiava hozy izy elah hira misy hoe Godard dia ameko iray alina. Tena sera ve elah dia eny hozy izy ena za tsy nangalatra vadinao ô baba ndrokia Za tsy azafady nigodara e anazy. za tsy nigodara anazy e. Aiza amizay le vola wa. Misaotra rangahy amin'ilay hira. Ary manana. Ah, fa misy aleo Godard ataon'la hoe Lava lesy aho ah. Ay, toy izy rangahy tsy ny molana reo teo Ah, raha Ay, hoe. taditady be ah. Ray baolina teo Ho dia tsy avy lava le nanaiky izy. mitaditady Tsy eo. maintsy mahita. Mahafinaritra rangahy nareo. Ah, Tsy molana teo ry Rika resaka Misy hoe mpivarotra moa. Zany Godard zany. Ay, tsy tena mahita rangahy ty Tele tsara dadady tele. ty. Nomeko ny fitiavako. Toizy, toizy, toizy Larissa. Dia ahoana? Toizy, toizy Larissa, resaka Nampoa mpivarotra izy nampitomany. Nampigôtana anazy ny tena nampiomehy. Nanovanova ny anarako. Salira lasary. Atao ahoana fa Godard tsara enta le fiainana ka dia tsy hita izay hanaovana azy fa dia Nahitako. Io zao mbola tsy nahita voa. Ataovy rainibozy rangahy. Ah, ah, za tsy mety. Tsy mety. Fa misy hoe tsara mandroso Godard miverina. Neny Erika hoe Rainibozy, Rainibozy hoy izy. Rainizipo. Sainbourg tena matsiro kely manonona anazy. Rainizipo tena mampiomehy anazy. Sainbourg Neny le tena sasany indray matsiro dia kely. DJ Rainibozy. Ovintany, DJ Bobo ovintany tamin'ny angamba tamin'ny faran'ny taona DJ Bobo tena na nanitsana mihitsy izy tany anina tany Le tary. tany Tsirabe ka Ay. tany tamin'ny réveillon DJ Bobo ny tany fa azafady aminao ah zay le azafady e za tsy mikodara anazy Za tezitra ianao baba. Izy an'le hoe Ndriky, ah. tena inona ny tianareo rehefa manao goûter iny aloha le pain pâté ny anahy indray tena mofo godard e Ohatran'ny ahoana izy zany? mofo godard asiana pâté Misy ray izay fa tsy azo tenenina eto rehefa nahafameana koa Fantatra. le izy e. Lobaka le izy fa tena Ah, nahafa- hitanareo Ataoko fa le tsara. molécule, le Ah, molécule iny aloha tsy- tena Ny ray boky dia izay avao raha rangahy. Efa marary ahy ny Tsy tsira mihitsy izay blague zay. Tsaroako indray mihaino anareo any. Izy Godard ary ny zany. inona mini Molécule indray zany. Ahoana bota le inona mini Ataovy kely eo izay bota aloha mba. Mba ataovy kely marina Mba bota. récréation Zay tsy azo atao tokoa le izy. Azo atao. Ny anahy zao le tamin'le hira le bandy le nihiran'i Samuel iny de efa ela be le izy vao azoko ary de tena za koa moa zany tara kely vao mahazo hatramin'izay nandidiana maninona. anazy zay. E le nandidiana aloha excuse fa hatramin'izay mihitsy any tara vao mahazo. Mody excuse fotsiny iny. Ny- Ah, inona le izy teo le sao de ataon'la ohatra e, le tsimola. Le Tsimolà resaka mpivarotra zay teo ry Mpivarotra dadaly amoron-dalana. amoron-dalana sy ny commune niresahanay teo. Le fifandaminana Efa ao nisy anatin'ilay a izy. soso-kevitra nataonay sy ny zanako Larissa teto izay manao hoe aza enjehana zareo a fa zao ny lalàna atao. Soso-kevitra Aza ity fa enjehana raha zareo fa tsara tapaka ny kapany raha raha vao ohatra. tsara raha raha tsara de raiso rehefa ratsy a ario any tsy maninona. Soso-kevitra de tsotra. Ah, tsy mahazo mivarotra mihitsy n'iza n'iza amoron-dalana manomboka amin'ny 6 maraina hatramin'ny 5 hariva na amin'ny 4 hariva. Fa mahazo mivarotra izy manomboka amin'ny 4 hariva sy izay hifaranany eo. Izay ny tsotra indrindra. Tena tolo-kevitra Dia amin'izay a, Tsaroako iny. Zany tsy hoe tsy mifan- mifidy toerana zany le izy. Zay Fa tonga de- ivarotany ihany ny antony a, satria raha vao mivarotra ilay mpivarotra dia misy fientanana na atao hoe animation ny tanàna. Raha vao misy animation ny tanàna tsy tanàna maty. Dia tsy tanàna maty. Ay, Donc ay, ay. mihembotra ny mpangalatra sy ny mpanendaka. Dia manampy fotsiny ny fanjakana rehefa avy eo sy ny jirama mampirehatra ny jiro sy ny retraretra. Dia raha vao mihetsiketsika io tanàna io, io ta- io zavatra tenenina io dia ohatra velona zany, raiso Mahajanga, raiso Ambohipo, raiso 67. Jereo nge ireo tanàna ireo e, miaina. Rehefa miaina ilay tanàna, lavitra ny mpanendaka sy ny mpanao ratsy. Mahajanga, Diego Cerezo, Tuliara, jereo ireny. Dia ireny an, raha eto Madagasikara izany teneniko izany an, fa raiso ny firenen-dehibe, raiso ny sinoa ohatra, 24 ao anatin'ny 24 ora mivarotra foana izy. Raiso ny karana, ny amerikana, ny frantsay. Rehefa ataonao an'izay ilay izy, io zavatra inona moa? Tenenina io a, dia mba atao ho an'ny eto amin'ny commune hoe ataovy an'izay ilay izy a, dia tsy lany andro mifanenjika nareo. Amin'izay rehefa mirava izahay amin'ny enina roa, amin'ny hariva na amin'ny dimy hariva dia mba manana fotoana andehanana hividianana kilaoty sy ny rehetrarehetra rehefa mazava ny Ny lalana. atahorako amin'izay fotsiny hoe ny mpampanofa tena lasa amin'ny atoandro indray. Ka tsy efa amin'ny atoandro ary ve izao izy ange izao enjehina e. Aza kihinanaka izany mpampanofa tena. Mpampanofa ka hofaina mihitsy fa tsy azo alaina ko. Ka io entinao mody mihitsy mitondra ota. Mampime koa ilay teny mpampanofa tena. Ah, zany ohatra ny tena tiako zany fiteny vaovao zany a. Mba tsy hitenena ilay makroely. Makroely. Inona ny asanao? Makrely. Mety raha mitsangany 500. Manahirana fa tsisy assurance mihitsy izy ity. Raha mipetraka 600. Raha matory Entre 25 mily sy 50 mily. Ato ato ndraiky ny solde. Solde Mba jereo ny entana aloha vao miady varotra e. Fa ahoana no nahafantaran'i Sia an'izany ry Vango? Tsarain'ny karatra eny ihany hoa. Fa tsy efa notenenin'i Honorable hoe fohy e, fohy e, veleo manandrana. Mbola tsy nitenenina izany. Zaho aho tsy mihinan-tsira ny teneniko. Tsy manandran-tsira. Zaho aho tsy mihinan-tsira. Ah, nga io ty masirasira. Ah, tsy mihitsy fa. Ka noho ianareo fantany hoe mpanao hatsikana no mahatonga azy sahy sahy miteny Mampalahelo. izany. Nareo le ty tsy manisy sira. Zaho ozy izy mazava. Toy izy mantsy anao hoe tena mba misy garana ry ty a! Za ange hoa tsy mifoka ka mbola tena mainty be. Za aloha mainty hatrany ambony ka hatrany ambany. Eh, ty. Voatombana mbamin'ny tsy hita maso. Tena grave e. Le ny fitsaran'olombelona io zany dia mahavariana foana. N'inon'inona paozinao na fiteninao dia izay no hitsarana anao. Aiza misy misy an'izany le hoe tena elah zany zao tena efa sitrana tsara? Eny ho'ako. Dia lahy ve mbola jilamboto foana le? Jilamboto hatramin'izay ka hatramin'izao aho fa io nga miala mihitsy e. Ha? Tsy Nga tsy afaka niova miala. fo. Niova Ah, fo. izy ary miteny hoe tena tsy vanona ah zay maheno anah miteny ratsy. Niova fo. Andry niova fo ne Tonga dia efa miova Hay ianao ve satria zany efa tsy ny teo tena Niova intsony. fo marina fa tsy niova fo zany. Dia efa any amin'ny tompo aho zao. Be dia be ny olona miteny hoe tsy raha Eric rangahy hoe lasa mivavaka be dia lasa matotra be. Tsy Eny maninona. tsara dia hitanao eo. Tsy maninona. Ah, za aloha mivavaka kosa. Ny ahy tsy mahamenatra ahy miteny an'izany. Erika. Za tena mivavaka Omeo- satria za io nge le vavolombelon'ny Omeo sakafom-panahy rehefa indraindray Za io ny reratreraka ara-panahy. vavolombelon'ny zavatra mitranga rehetrarehetra. Ny fahasoavan'Andriamanitra, ny fahagagany, ny voninahiny, ny famindrampony, ny fitiavany, io aminahy io daholo izy rehetrarehetra. Ahoana no tsy hiderako azy amin'izany e? Ary efa nahita ny tavan'i Jesoa ve? Ah, zao enao zahavo tadiava dia hahita ianao hozy izy. Fa misy Ohatran'ny le izy iza ny anie bikany sy ny tarehiny? ny Ohatran'ny ny vazaha ve izy sa ny ohatran'ny tompo malagasy? enao nge le tempoly e. Dia rehefa enao no manaja ny tempolinao a dia hitanao Andriamanitra. Zay le izy. Ka izy manko niteny hoe rehefa mahita ahy ianareo hozy mantsy ireo mpianany, Jesoa io, dia efa nahita ny Ray. Nefa Hoy aho noho hoe izy tahaka ny ahoana ary sambatra Jesoa izay mba mino hahalalako nefa ny tsy tsy mahita. mahita. Tsy efa izay no noteneniny tamin'ilay Zay vehivavy hoe mihitsy. sambatra ianao raha vehivavy hozy izy fa le vehivavy miteny hoe tsy maintsy mahita azy aho na mikasika ny lambany ary. Mikasika ny Ay, lambany tokoa izy Tsy dia sitrana. mitadiavin-damba no nokasihin-dramatoa. Finoanao. Tonga dia taitra Jesoa Zao- iza zao moa nikitika ny- teo. Ny ahy zany zavatra Vehivavy teneniko foana dia rangahy zao hoe misitrika Le dia Petera jereo be sofina anie hoe be tsy indray jereo anie ao amin'ny baiboly e raha mbola Tonony nahita tsara moa nareo Dasy ratsy Petera tarehy fa ity. tsy Peter. Petera Petera. teneniko teo ianao tsy mino tsara. Petera na Pierre Antso ilay izy. ako ary ty Arakaraky ny nandikana ty an'ilay tampon-tsofiko baiboly ty fa tena. ny Verbe baiboly ty. katolika nadika tamin'ny teny frantsay a dia Fa zay ny mahatonga ny hoe fant- ohatran'ny hoe ny anazy zao Nazy Jésus Pierre. dia lasa Zezo dia avy amin'ny hoe Jezo. Pierre dia Pierre. Ny anazy ohatran'izany. Dia ny antsika tamin'ny ny baiboly protestant indray a, nalaina tamin'ny teny grika sy teny anglisy. Dia izay no mahatonga an'ilay izy hoe Jesosy. Satria avy amin'ny hoe Jesus. Jesus. Fa ny frantsay tsy mahay mamaky an'io fa Jesus ny famakian'ny frantsay azy. Ah, le makorelina iny. Ay. Makorelina zany mba nandalo le mopera dia nahita Ary soratra nalaza teo ireny amin'ny sokajim-behivavy ireny nahita teo androany. amin'ny Nalaza teo amin'ny mihitsy. tratrany ny soratra hoe Jésus. Tezitra be le mopera. Miala any ry satana! Anivohako ianao! Tsy mahalala menatra! Zao ve no entinao nefa ny anao zao ny asanao? Lasa le vehivavy menatra be nankany amin'ilay namany. Tena kosa ty tsy vanona mihitsy. Je suis no niteneniko an'ity zao no soratra reo. Tena mahatsiravina voafelaky ny tahamaina mahatsiravina. Ay, le makarelina ve fa le frantsay tsy mahay mamaky teny manko. Ka iny nge mitovy amin'ilay 50 e. Ny nanatona le vazaha tetsy Antaninarenina tetsy Antaninarenina dia hoe 50 mba aiza kosa e mba 500 e. Iza no mafy kokoa Jesosy sa i Moizy? Ah, tsy Jesoa nge afaka zanaka e. tahaka an'izany ka, tsy Jesoa ne afaka zanaka e. Ka satria Jesoa tamin'ny teny ambony rano dia Moizy nanasasaka ranomasina dia latsaka tany. Ah, Jesoa teny ny latsaka iny ka, Jesoa teny i ambony Petera na Petera i iny. Pierre iny ka. Ah, Ah, ka fa le Dia nisasahan'i nianatra Moizy no- ho'a le ranomasina. I Moizy na Ka Mosesy problème namoaka amin'iny a, rano avy amin'ny tsy vatolampy. manana an'ilay kiraro bateau izy. Dia tsy maintsy sasahany le ranomasina fa mianjera izy raha vao fa tompo nanana an'iny kiraro iny bateau. Tsy eo. Aleo tsy teo, aleo kila le vazivazy ratsy ity. Nandeha zany ny tompo teo amin'ny ranomasina. Nandeha izy, Dia nandeha nandeha ny izy. Dia Tompo. gaga zany Simona Petera ka nanao hoe ahoana ianao no mandeha teo? Dia hoy izy, hoy izy mantsy anazy hoe avia ianao hanantona ahy. Dia nanantona i i Simona Petera. I Tomasy moa le tsy mino mihitsy ity. Dia hoy izy Tomasy hoe za koa ry Tompo ô. Fa nandeha indray mpandeha i Tomasy? I Tomasy nilentika tany anaty rano tany. Fa nahoana tompo e? Tsy hitan'ny lahy ve le vato andehanan'ny bandy rehetra io fa tena mitapitapy mihitsy ity. Mandeha ambony vato. Efa maizina kosa ange tamin'iny fotoana iny e. Mampalahelo. Sa misy lampe de poche eo amin'ny masony. Tena mampalahelo. Ny mba tsotra ny tompo amintsika. Eny e. Raha manana Mamindra finoana fo ianareo io, ah. izy dia afaka mamindra ambony rano Mamindra avy fo io tompo io. Mamindra fo io. Ah! Diovy, diovy, diovy aloha ny taorana. Efa hito ka, efa hito, efa hito Eh, ka. mamindra fo ny taona. Ah, eo. Ah, Dia resaka resaka fivarotra izy teo a. Dia misy koa vao tafiditra ao anatin'izany ve ny hoe fomba fifandraisan'ny olona mivarotra? Ah, Ny voateniko aza anie mpividy koa tokony sazio fa tsy mpivarotra ihany. Ah, fa misy koa nangaha le Ahoana hoy ianao? Le ny mpivarotra, le resaka hoe fomba le ny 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 ankabeazan'ny asa rehetra eto amintsika izao dia tsy vokatry ny atao hoe vocation intsony. Fa dia Fa lasa hoe vokatry ny ataoko mba atao fitadiavam-bola. aloha fa zara raha misy ataoko. Ny ny olona tena mahay mivarotra sy tena mpivarotra fantatrareo na ny bikabikany ary. Misy le ramatoa ohatry ny botabota manao zipo lava be mipetraka eo ambonina tabouret zay. Reny mahay mivarotra be tena alika maty mihitsy. Ne misy indray na ny fandraisan'olona, ny famerim-bola atsipy, ny inona ny tsy haiko, ny tsy fandraisana kitakita. Enao ve rangahy hivarotra maraina de Ah, tsisy famerim-bola ity, dia averina. Fa tsy inona moa Avy tsy eo ariary manontany ao folo an-trano zany. hoe inona ny azonao teny an-tsena dia hoe aretim-po. Ny olona mba mahazo Ny olona koa. zany rehefa mivarotra, fa misy ange ilay atao hoe fond de caisse e. Ao anatina fond de caisse ange Ny ianao sasany no- fond de teint betsaka. Dia Indrindra fa le iny a. mpivarotra mitana poketra ambany helika ireny dia le manao an'le manepaka dia le misy loko mena Tsara be. moa sia. Ataovy hoe fond de Le caisse fa tsy hoe manepaka fond de ireny. fesse. Mahakamo ireny amin'ny famerim-bola. Eh, miraba, manao ahoana? Miraba. Ary inona no dikany? Dia dia tena mahavariana mihitsy. Taza be Tsy ny ampiafiloha fandraisan'olona makaty adiny iray ve? mahakamo. Fandraisan'olona. Nefa dia gaga ve ianao raha ohatra hoe misy mpivarotra efatra milahatra. Mitovy daholo ny zavatra Dia misy etsy indreo daholo ny olona fa mandeha misy fa tsisy. anankiray no tena idiran'ny olona eo. Hey. Ny ambiny rehetra rehetra efa zara fa miditra ny Ny olona ambiny rehefa tena tsy idiran'andro. mivoa ity anankiray ity dia izay vao makany daholo ny olona. Fa io ray io Ah, satria manao na ahoana izy fifa- Salama e. fandraisana. Fomba Misy- fandraisana. Misy zavatra ohatrohatran'izao ny anako comme ça. Comme ça. Raha olona manaraka an'ireny le tononandro ireny, tena za tena miteny an'izay raha manadihady. Misy olona tsy natao hivarotra. Na hikiry tahaky ny inona ary. Aka ohatra fotsiny indray Ohatran'ny nefa anona ako iny, ny- ohatran'le mpanao le jeu ana hasard Ah, ireny. Aka ohatra fotsiny indray ho anareo izay mihaino e. Raha ohatra nareo ka balance. Zay lazaiko zay. Amin'ny signe astrologique, ny balance amiko no olona tena petraka tsara hivarotra. Ary ankoatran'ny hoe mety ho fahaizany mivarotra, ka na tsy dia mahay ary izy, dia hoy ilay teny malagasy hoe ambinina. Ambi-, amiko a. Amiko tena efa Misy- Ilay izy ilay hoe tsy hoe balance ve? voaporofoko satria za tsy manala amin'ny Misy hoe anankitelo ilay manino izy, a. bolide sy ny hoe faneva sy ohatr'izany fa misy ambinim-barotra mihitsy a dia ny balance Misy mihitsy. misy anankitelo izy balance ny iray dia sagittaire ny anankiray dia Balance na ohatra stylo ny tokony ho amidiny aminao dia ny tômôbila lafony. Zavazavatra ohatr'izany e, hoe tena tsy tsy Ne- Jereko amin'ilay bandy le any indray mantsy ilay mpivarotra fiarakodia ilay araka izay tenin'i Goty izay. Misy bandy ao anatin'ny iray volana mahodina tômôbila efatra. Misy bandy ao anatin'ny Ah. enim-bolana tômôbila iray tsy mbola lafony. Misy soratra reo mialà fa à vendre le amin'ny gazety iny. Efa hiova ry zareo zao. Sady aleo miova dia mba miova. Ah, hein. Borosy nify, tsy mbola borosy nify aza manatokatona. Ee dia miarahaba antsika rehetra aloha e. Le le izy tokoa aloha zany izaho zany avy any Ampefiloha any aho niteny tamin'ny télé dia ny vita le amin'ny télé dia nakaty fa tena inona anie filogoty teo fa tena zao aho vao tonga an'ity. Hay ve embouteillage misy azy efa any Talatamaty any mipetraka. Hay, éléphant blanc. Le any Ramanelika ve? Taiza ialahy no nisy ambotaka? Teo Ampefiloha nisy e? Mbola vao tsy mihetsika akory ary ny tômôbilako tao amin'ny plaza tonga dia efa mitohana. Mba miantso an'ny izay tompon'andraikitra tokoa aloha e. Le eo amin'le lalam-by io mahatonga an'io embouteillage be eo Ampefiloha. Dia Eo ny amin'le lalam-by. ny fahendren'ny olona manodidina ny fiaro mankaty amin'ny rond point manatona an'Anosy amoron'Anosy koa e. Eny e, za moa miteny moa zany amin'ny ankapobeny ny olona koa zany na misy polisy ary eo dia indraindray sarosarotra misy zao dia tena dia midedohonko mihitsy nefa ny tery amin'ny deuxième file. Dia Mimenomenona foana zany zay taloha le eo amin'ny eo Ampatsakana. Rehefa aty Ampefiloha dia hiakatra ho any Ampatsakana hoe tena potika be le lalana teo. Fa misaotra betsaka ny mpiara-monina eo Ampatsakana fa tsy niandry n'iza n'iza ry zareo. Tena tsy niandry n'iza n'iza ry zareo fa namboariny rangahy ty le izy a. Nataony beton. Beton. Daka avy any surface de réparation. Maty! Maty ny baolina ry havana! Lafo ny tontolo iny. Nianjery Cyril. Tafatsangana ve? Tena KO Cyril. Lasan-dRajao ny amboara. Ouais! Jackpot! Azoko ny jackpot! Hey, ndao hiala voly sy hiaina tanteraka ny lalao rehetra miaraka aminay. Fanampinay ato amin'ny Bet Planet ny hampifaly anao n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra. Aza miandry intsony! Manokafa kaonty ao amin'ny betplanet.mg. Bet Planet! Sambasamba ho an'ny mpitondra fiara sy ireo orinasa mampiasa fiara eto Madagasikara. Manomboka izao, izay manana carte Maki Galana dia afaka misitraka fanamboarana vonjimaika sy fitarihana maimaimpoana ary tsy misy fetra, 24 ora amin'ny 24 ora, fito andro amin'ny fito andro. Raha sanatria maty na tra-doza ny fiaranao, antsoy ny 032 11 185 66. Fandidio izao ary ny carte Maki. Anao amin'ny alalan'ny mailaka la carte maki arobase galana point mg na 0 33 51 218 70. Tolotra natao an'Antananarivo, Antsirabe ary Toamasina ao anatin'ny 100 kilometatra manodidina. Mpiara-miasa, Vigie. Ever, ever, ever ready. Tapaka indray ny jiro. Apreto aloha ilay lampe de poche. Zay! Ary toa zara raha mirehitra ilay izy. Tsy maninona izany fa aleo aloha alefako ny radio fa mangina loatra. Oadray! Nefa vao tamin'ny maraina daholo no nividianako pile vaovao ireo. Amin'ny manaraka, ny pile Everready ihany vidiana fa sady maharitra no matanjaka. Ao ny trois ampères ilay kely indrindra, ny deux ampères lehibe kokoa ary ny LR 20 no ngeza indrindra. Everready, ilay pile maharitra noho ny rehetra. Oh! Encore? Panne de courant? Arrêt de production? Arrêt de chantier? Et même plus? Pour tous ces problèmes d'énergie, notre solution, les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA. Garantie 1 an, SAV de qualité. Fini les coupures. Soyez autonome. Batimax. La qualité au meilleur prix. Ho antsika mpianatra manerana an'i Madagasikara, manana baccalauréat ve ianao ka mitady oniversite azo antoka? Mbola misokatra ho antsika ny ESUM, École Supérieure de Management, Université Digitale. Tsidiho ary ny tranonkala www.esum.academy ary manatona ny biraon'ny ESUM Ambohitsaina, arrêt bus 194, na antsoy ny laharana 034 32 914 41. ESUM, fanamby ho amin'ny fahombiazana. Miarahaba anao! Fantatrao ve fa miaraka amin'ny Saham Assurance, 2000 ariary isan'andro fotsiny ny fampandriana alohanao amin'ny hopitaly? Eny hoa, 2000 isan'andro! Saham Assurance Santé, miantoka ny saram-pizahana, ny fanafody, ny solomaso, ny fitsaboana nify. Hatramin'ny fandefasana anao hitsabo tena any ivelany aza. Ary matihanina ara-pahasalamana 300 eran'ny Nosy no hikarakara anao ao an! Ny fahasalamana no voalohan-karena, tsinjovy ny ankohonanao. Aza mangatak'andro, Saham Assurance Santé, tsara antoka isika rehetra. Joueur suivant, vous êtes prêts Attention, répétez les mots affichés à l'écran le plus rapidement possible. Yo play Nature sucrée, fraise, vanille, coco, banane, exotique. Nature sucrée, fraise, vanille, coco, banane, exotique. Allons-y, articulez bien cette fois. Yop, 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 yop. Yop, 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 yop. Et en ajoutant des mots en plus Yaourt à boire yop, yaourt à boire yop, yaourt à boire yop. Un dernier mot Yop, le yaourt qui donne du peps. Yop, suivez le rythme de vos envies. C'est bon, reprenez votre souffle. Yop, tellement désaltérant. Se boit jusqu'à la dernière goutte. Yoplait, goûte en la vie du bon côté. Yoplait. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Ah, nahita tamin'ny gazety aho hoe tapitra ny fotoam-piasan'ny ao amin'ny HCC. Eny e, tsara koa hoe mba misolo e, mahafinaritra tery mandimbiasana. Dia amin'izay mba misolo le sary amin'le gazety iray ry hoa e. Any e. Iny e, mitombina ange ireny fa tsy azo raisina. Misy an'le misy an'le soratra hoe andrana ve alamino iny? Any e, misy an'izay moa. Alamino e, andrana ve? Tena tsy hitako izay a. Mbola tsy hitanareo izany? Za indray tsy nahita Eny e, raha fa tsy izay. maninona daholo izany. Eny, mahafinaritra foana fa iny. Eny ary. Eny. Antso Allô, voalohany. rehetra Antso tompoko. tompoko. Miarahaba tompoko. Arahaba. Moa teo ny resaka momba an'ilay hoe tsena be ny fizahantany e. Dia za zany mba te hampirisika antsika rehetra hoe mba ny fizahantany anatiny fa tsy miandry ny avy any ivelany. Ho antsika eto Antananarivo a, azo atao tsara ny maka mpiseradia professionnel zany eo Antaninarenina dia misafidy lalana ianao. Eto Anta- eto Antananarivo ihany na hoe hiakatra any Andohalo na hidina ho any Sotry na ohatrohatr'izany. Fa gaga ianao hoe misy Antananarivo hoa tsy fantatrao fa hitanao. Dia mampirisika antsika rehetra izany hoe indrindra ho an'ireo manan-janaka izany. Mety hoe mandany 20 alina ve na tsy haiko izay fanaranao sy biby eo fa mihoatra lavitra noho izay izay ny valeur ajoutée azonao izany eo amin'ny fampahafantarana anao ny tanànanao. Na ho an'ireo namana avy any amin'ny faritany aza izany rehefa tonga eto dia mampirisika an-dry zareo hanoatra an'izay koa. Dia isika koa rehefa tonga any amin'ny faritany dia tsy hoe mankany amin'ny Bord foana raha mankany Majunga fa misy kidy any afaka Brochette. Lasa. Tapaka ny antsonao. Le za zao teo nankalaza an'le seho ataonay le rahampitso moa zany de resahako satria philosophie fototra e. Ny olona raha mijery fampisehoana amin'ny ankapobeny arakaraka ny fomba nitaizana azy de hira malaza ny andehanany ao. Ia, miarahaba antsika. Arahaba Miarahaba tompoko. Miarahaba Bandekam vatana avy aty Vatomandry a. Resy e! Ia. Miarahaba tompoko. Miarahaba antsika. Ah, amin'ity amin'ity izany ho fintintsika vetivety fampitam-baovao ity ataoko ity a, mahakasika ny asa avotra mirindra izay projet an'ny FID izy io. Fitondrana mpanao Général. gazety amin'izao fotoana izao. Général Ah, ah, fond ity fa tsy général FID. Ia, projet izy io a natanterahan'ny FID a, izay ny fitondram-panjakana moa mazava ho azy ny miara-miasa aminy fanatanterahana izany a. Asa hafa asa avotra mirindra dia asa tana-maro a, fa saingy kosa atakalo vola sady mifototra amin'ny asa famokarana izany hoe asaina manao asa izany ianao an, dia misy an'izay rehetra izay an, misy takalo ny vola eo amin'ny 450 isan'andro eo fa isaky ny 10 andro izy io voaloa izany an, dia mahatratra hatrany amin'ny 440 ariary isaky ny 10 andro any ary mandritra ny 40 andro no hanatanterahana an'ilay asa. Ianao izany mandritra an'io asa io an, na tonga ianao na tsy tonga dia omena anao foana ilay vola fa rehefa any amin'ny faran'ny asa ianao an, vao mandeha ilay hoe évaluation hoe nanatanteraka an'ilay asa ve ianao sa tsy nanatanteraka an'ilay asa tao anatin'izay 40 andro izay, Dia dia mamerim-bola raha analana ohatra ka. amin'izay ny volanao. Ny mamerim-bola tsy mamerim-bola fa lasa misy analana satria any amin'ny farany ianao vao misy vola be omeny anao indray, ny 20 andro farany dia analany amin'iny ilay izy. Dia ny asa voan'ny asa atao amin'io mandritra an'io asa avotra mirindra io, mamboly ry zareo, mamboly cannelle ry zareo, mamboly vovo ry zareo, mamboly vanille ry zareo fa efa amin'ilay fomba vaovao izany ny entana ambolen-dry zareo an'izany rehetra izany mba hahafahan'izy ireo Mahazo vokatra vaovao izany entina hanatsarana ny tany mandritra ny 3 taona eo ity projet an'ny fiderana ministeran'ny mponina sy ny governemanta malagasy ity fa dia ho arahantsika akaiky ny mahakasika izay. Izay ny azo ampitana aty fa rahampitso isika vao miresaka bolida. Veloma! Bandy akama aty alavitra be Zay aty. resaka androany. Veloma! Ee le resaka manodidina Veloma! momba ny ahy moa efa nameko ny hevitro hoe za momba ny hevitro bolida e. Niniana koa adihevitra aloha ny bandy samy miteny raka miteny dia rehefa avy eo ny adihevitra mandeha misy ny bandy tsy miteny mihitsy dia dia izay fa any amin'ny faritra sasany izao misy hoe omena vola subventionner-na ny olona mba tsy hihoby kisoa. Santony. Dia misy olona tonga hoe za omeo vola za tsy hihoby mihitsy. Arahaba tompoko. Salama tompoko. Tsara e. Arahaba. Ah, resaka an'le tsena mora e. Ah. Ah, ny olona amin'izao fa sahirana, eny e, tsy sahirana fa efa tena miha mahantra mihitsy noho ny tsy fisian'asa. Aha. Dia ny vary mora aty amin'ny fokontany Ambohimiadana Atsimo, Ambohimanarina. Ah, tsy maintsy mividy menaka izany rehefa mividy vary. Fa rehefa tsy mividy menaka ianao an, dia mody fa tsy mahazo vary. Tokony ny olona anie sahirana mety tsy hahatakatra hoe iray alina tonga dia hoentina any e. Satria vary 5 kilao dia menaka iray litre dia izay ny iray alina. Ny olona ary anie mety ho iray kilao na roa kilao no azony e. Fa tsy voatery hoe tonga dia 5 kilao. Izay no mba takatry ny majinika izany. Izay no mba ampita any Tapaka? Eny. Io moa le ampiana moa zany resaka hoe ny olona rehefa mijery seho dia matetika zatra loatra ny hoe hoe inona avy nefa ny hira ataonareo ao. Nareo ve mahafantatra hiran'i Bernard Lavilliers? Misy Maheno an'le zalahy teo. Ah. Teo tany Avatomandry dia naheno koa teo vaovao avy any Caroline niarovana tany dia hozy aho aminareo hoe akory aby ny Any Amerika. Aha. Anakory aby. Salama. Ny Caroline. Ya, ka Caroline niarovana ka any akaikin'ny Ilaka Est zany. Ay, Hitako, hitako. Ah, misy terme ohatran'ny mba Caroline du Sud zany. averina angamba fa ohatran'ny hitako banda le izy amin'ny fomba fiasan'ilay commune urbaine Antananarivo dia ny antsoina hoe transition, fiampitana mankany amin'ny fiovana. Dia misy terme maromaro ekonomika koa afaka manatao manodidina an'izay fa hoy izy hoe rehefa hanova zavatra tsy androany androany. Aza maika. Misy zaza ara zanaka ao an-tany tena tiana manao ny hagegeny, manao zavatra ma le lasa adala tafin-damba. Le tena maharitra ny reniny, maharitra ny rainy hano- miandry anazy hiova, mitarika anazy, miteny anazy, manao zavatra rehetra rehetra eritreretina fa mety eo fa tsy eo no eo ny manova. Sahalan'izay koa ny ahy fijeriko amin'ity fivarotana eny an-dalana sy ny sisa ity. Aiza ny mesure d'impact e? Aiza tsika amin'ilay resaka hoe comment fa tsy maika fotsiny hanatanteraka ny brouillon antsika satria efa fantatra fa brouillon daholo indray anie ny zavatra atao eo e. Comment, fomba ahoana no hanovana ny tanàna? Eo tokony mba handaniana fotoana elaela e, 55 minitra manome fetra an'ilay comment dia dimy minitra manatontosa asa. Hozy ilay Abraham Lincoln angamba iny. Dia izay no izay sy izay no fa averiko ihany hoe mesure d'impact, transition ho any amin'ny fiovana. Coucou Larissa! Ne ne tsika de de miandry rambony mihitsy. Zara raha Pourquoi du mihaino comment? Larissa. Ne tsika i Abraham, ny Isaka sy Agarako. Ah. Allô? Ny antso manaraka ary. Inona izy io? Allô? Eh, miarahaba ny mpanentana rivotra rehetra. Arahaba tompoko. Allô, allô. Eh, ah, ny ahy zany eo amin'ilay tsena manampy an'ilay ranamana teo aho hoe mahatonga an'ilay mpivarotra amoron-dalana tsy miditra amin'ilay tsena ihany koa anie matetika fitsahana hatrany ilay fidirana amin'ilay tsena e. Ohatra izany esorina amoron-dalana iny an, dia hoe misy tsena vaovao omena anareo nefa lasa risoriso mipetrabe ho an'ny mpiasan'ny commune izay akamakama, izay havana, izay mandoa Mbola misy vola. an'izany hono. Tafiditra sy mahazo vava lalana dia aleon'ilay gasy kely madinika tonga dia tsy mitante intsony fa efa eh efa misy vola matin'ireo hono ihany e fa raha tena atao tsara tantana ny tsena mitsofoka any daholo ry ireo. Faharoa manarak'izay ihany koa, marina ny tenin'ilay ranamana hoe tsy androany dia androany dia hisy fiovana re tompoko fa mandeha miandalana. fa tsy hoe hanala mpivarotra amoron-dalana ianao dia androany rahampitso ohatra izao ilay teny Andravoahangy a, nasorina ny mpivarotra amoron-dalana fa handalo monsieur le maire dia ohatran'ny mampahonena be mijery an'ilay madinika nefa Mamay hoa be raha le président. tampoka Mamay be le président, raha tena maso. tampoka no niteny hoe hosorina daholo nareo mpivarotra amoron-dalana tena tsisy 5% teo a. Dia dia faharoa manaraka izay Goty ianao ohatran'ny mpanentana amin'le date planète miditra izahay fa tsy mety tafiditra. Misoratra anarana dia mahazo an'le code dia mampiditra an'le code dia code invalide foana dia tsy tafiditra nefa mba te handray anjara ao anatin'le mba mangataka fanazavana zany efa nandefa commentaire ihany fa tsy valian'i Larissa coucou tsy valian'i Azafady fa tsy hitako. Eh, Rehefa miala kely koa, miala tsiny tompoko. Rehefa miala kely koa za ka dia miverina dia tsy hitako. Tondratondra teny ihany satria misy dokam-barotra ihany ato zany dia ampitaina any amin'ilay olona teknisiana ilay izy satria zany na ny hotline an'io na ny plateau mandraisana ny zavatra sy ny lafiny teknika hoe réseau nisy ohatr'izany ho anontaniana ny tompon'andraikitra ao amin'ny Bet Planet ny momba an'izay fanamarihana anankiray izay. Mino aho fa mihaino ry zareo izao. Manahoana tompoko ô? Arahaba salama e. Salama tompoko. Ein dia miarahaba manokana an'izay miarahaba manokana sao dia tezitra indray ny manokana. Mahafinaritra be hoa ity izy ity rehefa miresaka fa manao lobaka dia misy nœud na misy cravate dia misy palitao dia na mini na mini jupe ara dia short ny ao anatiny. Eo ny amin'iny. Fa ny Azafady fa fa ny miteny eo amin'ny radio matoa mandefa SMS. ein fa ny eo amin'ilay varotra ny eo amin'ilay varotra e. Na Larissa ve efa nividy mofo dipaina tamin'ny siligaoma na tamin'ny bonbon caramel na tamin'ny bonbon contre tout? Tsy fantatr'io daholo izany dia ohatran'i Bernard Lavilliers koa satria mbola zaza ange Larissa. Zao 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 le izy. Mifoha maraina aho. Goty a. Famerim-bola caramel. Andraso hoe Nampiasa an'ireny mihitsy tamin'izany ka. Mividy zavatra isan'andro aho dia misy fameriny 50 dia me le le petit sinoa aty akaikinay aty a, bonbon caramel 50, siligaoma 50, bonbon contre tout 50. Dia rehefa betsabetsaka le izy a, teo amin'ny 1600 sa 1800 dia lasa aho mifoha maraina. Dia mofo dipaina efatra hoa ny azon'ity mantsy ny tao an-trano. Dia napetrako ambony le le eo amin'le fitaratra fametahana vola eo aminy. Teo aho mofo dipaina efatra madama. Fa inona no nataonao ry Larissa sy Gody nafafy ny tany tany le bon. Ianao ve ramose adala hoy izy bonbon sy ireto no ampividianana mofo dipaina. Madama hoa 50 omenao anay isaky ny mividy zavatra ato ange hoa reo e. Dia efa naiko tezitra ihany aho fa nivoaka tampoka le zanany lahy. Fa ahoana ramose hoy izy, ah reto fa merim-bola omenareo mamanao anah isan'andro rehefa mividy zavatra eto 50. Dia le zanany lahy nikoa hoe ah ameo mofo izy mama hoy izy dia aleo reto raisana. Zay zany mamany zany tsy natao hivarotra. Dia ohatray le hoe varotra. Zay. Fa tsy haiko Larissa hitan'i Larissa le teny Larissa. Heveriko fa efatra no ariary nge le antaninao an'i Larissa e. Ah mba soloy. Ianao koa saro-piaro be amin'i Larissa. Hitan'i Larissa le Larissa hoe hoe mampanofa mivarotra. Ary misy ve mampindrana ry Larissa? Misy mampindrana. Ohatran'ny tsisy mampindrana e. Arakaraka izay fanarahana angambany. Fa i Larissa anie mbola nahatratra contrat. Larissa foana raha mba manga ny Larissa raha olona va Ray ray tapo am pecto izy fa fa zoko. Ah, pecto tafita amin'ny fiainana ireny. Ah, fa ah, fa dia efa pecto zao efa tafita amin'ny fiainana fa mbola pecto ny anarany. Allô. Salama tompoko. Tsara e, salama. Efa Rakotomalala ihany ty miantso ty. Eny tompoko. Resy le Barça Rakoto e. Le raha le izy kosa aloha zany amin'ny andro miditra e. Tena Le tena grave. le cas point de suspension Navas a. Tsy nahafaty penalty Messi. Eny efa Navas Tena no Messi nahatsy mihitsy no Navas nandatsaka no tsy nahafaty an'iny fa tsy pen tsy Messi no tsy nahafaty. Eny ary e. Eh, Nalahelo ihany ny tena fa dia na izany ara faly fa nahafinaritra le baolina. Ie. Mainamaina ny rora, kendakenda ny tenda. Zay moa tsy inona Ah. PSG ihany tsy inona dia mifangaro le sentiment. Nareo faly be nareo. Kay. Fa ratsy kosa ny match an'ny PSG omaly aloha e. Mikorotana. Iny ratsy no tamin'le aller iny. Alefantsika any anaty Facebook any iny resaka iny fa le thème anareo androany moa zany resaka mpivarotra commune ah, mety tsara mihitsy le resaka Larissa teo hoe misy fandrindrana mila ataon'ny commune ihany zany amin'le fomba fiasa tokony mba misy hoe olona mitondra mitondra canevas-na taratasy zany manisivana hoe zao ny entana nivoaka, contact an'le olona, na ho saziana tsy hiverina amin'le olona intsony ary le entana tsy maninona fa le endrik'ilay izy ety ivelany fotsiny zany ny hatsaraina. Misy eritreritra anankiray ihany ity afaka zaraina amin'ny fanjakana sy ny commune hoe inona moa zany ny tsy hanaovantsika ville pilote ahitana mpivarotra miasa 24 heures sur 24 na hoe quartier pilote fotsiny ary aloha hanombohana anazy mba ahitana solution satria ny toerana anie no tsy misy e. Toerana hivarotana anie no tsy misy e, fa tsy hoe le le olona no tsy te hampivarotra. Gasy tsy mipilote daholo ko. Dia alao atao amin'ny alina dia mitombo koa nge ny asa amin'izay e, mitombo ny maramila sy ny polisy ilaina hiambina amin'ny alina. Lasa mba mihetsika misy ry mba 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 tsy hoe kamo velona zany ny gasy fa mba miasa foana e. Zay aloha fa lany eo ny crédit e. Veloma e. Mankasitraka tompoko. Mankasitraka. Ah, Misaotra e. Kevitra. Omena tokoa moa izay baolina izay izany tamin'ny omaly izany dia iray noho iray no nisarahan'ny PSG sy ny Barça na niady aza ny baolina. Dia i Mohamed Salah nahafaty baolina, Sadio Mané nahafaty baolina tamin'ny Liverpool nihaona tamin'ny Leipzig. Dia tafakatra izany Liverpool sy Paris Saint-Germain amin'ny ampahefa-dalana. Allo. Arahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Salama e. Ie, le masaky resaka kely aminao Monsieur Raimbozy ohatry ny adinonao le resaka hoe sikidy sy mpanazary sy ny rehetra hoe inona maha samy hafa anazy amin'le raha le le fangatahan'le ramatoa le Efa manokana fotoana mihitsy aho efa voaomako ato saingy aleo aloha Ay, amin'ny sabotsy. eny ary e. Eny, azafady a. Ie, ka ny mikasika an'le rangahy le resaka hoe famongina efa hoe fa mba manao tourisme eto Madagasikara zany e. Ee, tsara le izy anie e, tsara le izy fa ny mpanendaka sy le mpanakan-dalana sy ny rehetrarehetra manimba zavatra betsaka ka zay koa anisan'ny zavatra tena hoe ma- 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 sakana sakana anankiray tsy andehanan'ny olona hoe mamangy ireny toerana misy manan-tantara sy ny rehetrarehetra ireny. Zay no tena hitako hoe mampalahelo sy tena henjana be amin'ilay izy. Ka nandeha ary ianao faritra zany zao ohatran'ny hoe andeha handalo amin'ny eto madinika ianao efa fantatra fa hoe zone rouge Manjakaray zone rouge. Sarotra be anie ilay izy indraindray. Eny ary e, ndao ary mazotoa daholo. Mankasitraka. Mankasitraka tompoko. Manjakaray ange zone noire. Dakar. Misy fitarainana kely avy any Fianarantsoa hoe mbola lafo be hono menaka amin'ny bidon kanefa efa Ralita sy ilay orinasa mpanaparitaka menaka eto Madagasikara efa niseho vaovao fa efa Ka ilay izy nidina aparitatra. ambany ny vidiny. Le karana mihitsy hono ihany no mi-guider ny vidin'entana. Aoka re. Za tsy te hiditra amin'izany fa aleoko miresaka ny Mas Bolida sy Allô. Carolis. Miarahaba tompoko. Salama. Mikasika an'ity Mafimafy. amoron-dalana ity izany mba asiana resaka fa sendra sendra mba tafiditra androany. Za tompoko dia mipetraka eto Analakely. Mandeha tongotra vao mpampivarotra. Mitondra tômôbila vao mpampivarotra. Fa rehefa avy eo izy teny hoe madinika. Ny ahy izany ilay terme madinika izany Ny olona rehetra ange zao efa madinika daholo ny ankabeazany. Ankoatra ny fialokalofana tsy hanarahana ara-dalàna zany an, ny terme hoe madinika. Hoe rehefa madinika zany dia tsy ampiharina ny lalàna. Zay, misaotra tompoko. Misaotra tompoko. Mankasitraka tompoko. Misy mangataka an'ilay laharan-tarobia ato a. 033 65 009 66 na 032 32 05 26 na 034 30 87 966. Eny tompoko. Miverina kely aho momba an'ilay ranamana teo e, ilay mahakasika an'ilay mpivarotra. Ah, Matetika koa ilay antsika mpampiasa lalana sy ilay mampiasa fiara somary manambany loatra e. Hoe tsy ny mpivarotra rehetra kosa fa misy ilay tena mpitondra fiara sy ilay miseho fonctionnaire manambany mpivarotra. Misy izao misy hoe alefa naina alefa naina amin'le fanakorontanana mpivarotra nefa tsisy akory na le vahaolana amen'i monsieur naina. Alefa naina satria izy mpiasam-panjakana ambony izy, izy mety hoe tompona atelier ohatr'izany zao mampalahelo le mijery an'io vavahady am-paosara mihitsy e. Isika mifanentana hoe ajefao ny vita gasy. Ao anie misy vita gasy, confection vita gasy e. Dia hidiana ilay vavahady be avy aty dia avy ary ambany dia avy eo ilay mpividy mpaka maro mandeha manaraka mankany amin'ny building nefa ny building toa dia tsy nataony any fa dia mividy an'ilay avy any ivelany indray ilay mpaka maro. Izay izany ilay tiana tongavana hoe ho an'ilay olona tsy voakasik'ilay fotsy inona moa izany e, ilay programme-nasa monsieur le maire dia hoe alefa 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 nefa maro an'isa amin'io ilay olona mpivarotra amoron-dalana dia tsy azo lavina aloha hatreto tompoko ô, fampidirim-piasam-panjakana daholo raha ohatra hoe tiana ho farana ny mpivarotra amoron-dalana e, mankasitraka ô. Ie. Eny ary mankasitraka. Fa tsy ny rehetra aloha raha fifamoivoizana sy mpivarotra e. Non, non. Izay no avahana hoe izay Arahaba, tsara Honora. mba omena sitraka. Fa ny fiara rehetra koa tsy, Oh. tsy ny fiara rehetra koa no masiaka amin'ny mpivarotra. Fa ny mpivarotra koa tsy ny mpivarotra rehetra koa no masiaka amin'ny fiara. Ia. Eo amin'ny fandanjana. Eo zany mila fifandanjana kely eo amin'ny fifampiresahana. Manjary manao zafy be maty foana. Ataoko ilay izy rehefa avy eo. Manao ahoana? Ahoana ahoana tompoko? Tsara e. Mivarotra Ya za mba le mpivarotra zany mba tiako asiana resaka. Asio. Raha ohatra zany fa ity no le mpivarotra dia vatsina aloha dia vahaolana amin'ireo mpivarotra ireo. Fa ireo olona ireo a manao fihariana ireo. Fivelomana io. Misy ireo olona ireo mitandro vola Antipantoka mihitsy ny tranony. Eh, fa, fa inona fa inona zany ohatran'ny barika misy manitsaka ao aminao zany? Madame ô? Fa nga ianao mihaino radio? Ah, somary ahena ny radio a. Ka aza mitoto an'le ravitoto aloha zany mandritra an'le miteny. Ahena kely le radio anao fa tsy mety le izy fa lasa migalalioka be ohatran'ny gisa misy Tsy heno mangalatra. mihitsy le niteneninao. Tsisy zavatra heno mihitsy izy teo. Dia afaka miverina miantso ianao raha Ah. lasa. Mpivarotra ne mpivarotra fotsiny. Ny Mazava zavatra ho azy misy fa ny a. an-tanàn-dehibe mpivarotra misy vahaolana tokony Ho an'ny mpandeha tongotra sy ny mpandeha mitondra moto sy ny tomobile eo Allô. tena olana. Mama. Manao ahoana ianao? Arahaba neny. Salama aby. Zay neny zany. Salama. Ya. Ah, l'invité du jour alina. Isaorana entoana Danger be ah, zany. ny ray aman-dreny Pasteur Emmanuel Jacoba Tehindrazanarivelo fa tena zava-dehibe tokoa ireny torohevitra voalazanao tao amin'ny fahitalavitra alina ireny. Misaotra tompoko fa tena ray aman-dreny tokoa ianao. Mbola misy rediffusion iny amin'ny tsy haiko na amin'ny 12 na amin'ny 2 dia mangataka mba mangataka ny Malagasy rehetra mba hijery ny rediffusion iny. Misaotra tompoko. Dia torak'izay koa ry ny ampela mionjo, ampela mionjo. Mankasitraka an-dRamatoa PDG ny Le Ptini Rafaly Mahasoa Sahoby amin'ny sehatry ny fampianarana fa tena vehivavy mendrika tokoa ianao tompoko amin'ny amin'ny fiezahan'ny vehivavy sy amin'ny ezaka ataonao ho reharehan'ny tena reharehan'ny vehivavy malagasy ianao tompoko. Mba mihitsy Koa izany. dia misaotra anao tompoko, misaotra tompoko. Dia Koa zany dia ahoana? mirary soa antsika malagasy aby manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Mis- Mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny tsy salama rehetra n'aiza n'aiza misy azy. Andriamanitra anie hanasitrana ny tsy salama rehetra. Koa dia ho samy salama aby tsika malagasy aby tsy ankanavaka e! Manerana Madagasikara sy ny any ivelany. Misaotra tompoko. Dia coucou Ya. an'i Honora ao e! Ye, Sy nareo ye, ye. rehetra rehetra zanako Efa aby salama ao. tsara ka, Misaotra salama tompoko. tsara. Misaotra mama. Raha any ivelany ity zany misy gasy anankiray dia misy vazaha telo miaraka aminy dia le bandy gasy sady mitodika ilay tsy mahazo. Eh, Ny zava-misy a, ohatran'ahy zao na nahitsaka etan'olona teny Andravoahangy. Le le alcool ve? Etanol fa tsy hitan'olona. Ah. Ah. Miarahaba tompoko. Mba goragoty a. Mafimafy e. Mba goragoty. Ah. Ahoana Mba mba jerevo rangahy io Misy resaka le mandavaka amin'ny embouteillage. signal. Mba miresaha rangahy ianao amin'ny commune ao Talatamaty fa raha ianao no maneno mba afaka maheno zareo fa raha zay no maneno tsy maheno. e. Le inona io? Le embouteillage, embouteillage amin'ny Talatamaty. Le rehefa mifiry? Le zao, zao tsika miresaka zao. Le eo amin'ny manodidina ny tsena eo misy avy any eo le Ambohidratrimo panneau sy ny- soudure. Eh, eo amin'ny panneau soudure eo ampitan'ny pharmacie io, eo lasa milahatra eo le tomobile le transporteur dia lasa io no mi-créer embouteillage be A- eo. Amin'le mitodika mankany Ivato? Ah, le mitodika hiakatra aty amin'ny ao any ville. Nga tsy misy gendarme zao? Tsy tsisy raharaha le gendarme zany. Aiza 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 tsara le soudure ampita pharmacie izy Hitanao zao io? ampitan'ny pharmacie. Aty ampitan'ny pharmacie Talatamaty. Le eo an-tampony mihitsy zany. Talatamaty ozy. Talatamaty ozy. Ianao le pharmacie eo de avy eo misy ny Aiza misy fama- Misy ny l'école. Allô? Efa lasa izy tia. Mais zany hoe ny embouteillage moa hita fa maro izy e. Misy moa no mitodika mianavaratra mankany amin'ny aéroport d'Ivato a, avy eo amin'ny rond point de misy ny mankaty Ambohibao. Rehefa tazanina le izy zany de misy ny embouteillage avy eo Ambohibao mandrapatonga amin'le sekoly atao hoe Fanueli de mizara anankiray am'zay, mizara ray, roa lasa ray am'zay izy eo. Misy de misy tokoa ny embouteillage. Fa ny fahalalako azy a, ny resaka fandaminana sy ny cadence amin'ny resaka fifamoivoizana no tokony misy fandaminana izy io. Satria ny arabe, raha ny fahitako ny arabe mankany Ivato aéroport sy ny avy any Ambohidratrimo tonga eo amin'ny tsena Antalatamaty ary avy eo amin'ny tsena Antalata mankaty Ambohibao, malalaka sy azo atao hoe tsara ihany ny lalana. Azo atao hoe tsara. Ny manakenda zany zao a, dia ny sampanana efatra eo Ambohibao an-tampony. sy ny eo amin'ilay lazain'ilay olona izay ary ny avy ery amin'ny commune Talatamaty commune miakatra mankaty amin'ny rond point Talatamaty tsy hita na le réseau. Eo amin'iny miakatra iny zany amina ora na pointe a, tena mitohana be dia tsy maintsy mandalo eo amin'ny tsena mankeo amin'ny rond point Talatamaty moa. Fandaminana moa tena ilaina satria raha ohatra ny commune zao hoe handamina, zandary, polisy, gasy vazaha sa japonais, mila ny fandrindrana arahin'ny olona ihany le izy de ampitaina ny commune foana moa zany Ny zava-misy zany tamin'ny za nahitsaka entana mpivarotra satria maina be ny andro tamin'ny andro izay alarobia izay. Rehefa maina be ny andro dia mametrapetraka entana be dia be ny mpivarotra teny Andravoahangy, lasa aty anaty arabe dia tsy hita moa zany izay havaly an'ilay olona le menimena hoe voahitsakao le entanay a, dia zako izao ny fiaraha-monintsika. Satria ao an-damosin'ilay mpivarotra mametraka entana amin'ny tany ireo ange malalaka be. Koba ain'akondro. Mmm, koba aina fraise. Koba ay, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Koba ay, 500 ariary ny fonosana. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Une grande première pour les automobilistes et les entreprises disposant d'une flotte de véhicules à Madagascar. Les détenteurs de la carte Makikalana bénéficient désormais du dépannage et du remorquage gratuit 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. En cas de panne ou d'accident, appelez le 032 11 185 66. Pour bénéficier de ce service exclusif, commandez votre carte Maki par mail à l'adresse lacartemaki@galana.mg ou au 033 51 218 70. Service disponible à Antananarivo, Antsirabe ou à Masina, s'étendant sur un rayon de 100 km en partenariat avec Vigie. Kibana amin'ny Soft Tout azafady. Merci ah. Ay, Soft Tout, ahoana izany ny fandehan'ny tout zao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy an, nefa matevina. Ay. Marary kibo ianao izany. Aleo rangah mba hindramo kely aloha izany papier toilette Soft Tout anao izany. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Soft Doux. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Mandrosoa lesy Honora a! Universal Import ihany ne no novanarina ho Batimax eto Tsaralalàna e! Gaga aho fa tena ohatra moderna be mihitsy ato a! Ny magasin lasa moderna fa ny entana sy ny vidiny tsy miova ka! Ndao ara fa mila manampy fitaovana mihitsy aho zao satria nahafapo ahy ilay milina fitotom-bary novidiako tato. Ho antsika tantsaha, tongava mitsidika ny Batimax ao Tsaralalàna fa ho hitanao daholo ny fitaovana matihanina momba ny fambolena toy ny décortiqueuse, motoculteur, scie à chaîne, groupe électrogène, motopompe. Batimax, Ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Manome aina ary fototry ny fahasalamana ny rà, izay sarobidy ary tsy misy fanafody mahasolo azy. Miteraka voka-dratsy toy ny fahafatesana ny tsy fahampiana sy ny fahaverezan-drà, ka tonga ny rà ho fanafody amin'izany. Azo ifampizarana anefa ny rà. Noho izany dia hanome rà hitsimbinako ireo mila izany. Za koa hanome hanampiana ny tahirin-drà. Rà madio sy azo antoka Tombony ho an'ny rehetra. Manome rà, manome aina. Miarahaba anao! Fantatrao ve fa miaraka amin'ny Saham Assurance, 2000 ariary isan'andro fotsiny ny fampandriana lohanao amin'ny hopitaly? Eny hoa, 2000 isan'andro! Saham Assurance Santé, miantoka ny saram-pizahana, ny fanafody, ny solomaso, ny fitsaboana nify, hatramin'ny fandefasana anao hitsabo tena any ivelany aza. Ary matihanina ara-pahasalamana 300 eran'ny Nosy no hikarakara anao ao an! Ny fahasalamana no voalohan-karena, tsinjovy ny ankohonanao. Aza mangatak'andro, Saham Assurance Santé, tsara antoka isika rehetra. Nos héroïnes nous montrent le chemin vers nos souhaits les plus chers. Nos modèles nous inspirent pour aller au-delà de nos rêves. Et nos mentors nous aident à découvrir et à exploiter notre réel potentiel. Si vous pouviez discuter avec une héroïne, une femme d'affaires africaine, qui choisiriez-vous et que lui diriez-vous Dites-le nous, dites-le nous. Pour plus d'informations, visitez www.womenconnect.org. Ny alahady 28 mars tolakandro manomboka amin'ny telo ora sy sasany latsaka dimy, Bmusic sy Samoela 25 taona manolotra ho antsika fampisehoana an-tsehatra Samoela! ao amin'ny CCSK Antanimena. Ho vazoantsika ao avokoa izay rehetra nankafizinao hatramin'izay ka hatramin'izao. Hisy ihany koa ny fivarotana T-shirt Samoela 25 taona, CD audio, dvd, karaoke Samoela. Tongava manjifa ny tapakila ao amin'ny Hectare Ankaditapaka manomboka ny 22 martsa fa ho 2500 ariary monja. Ny andron'ny fampisehoana kosa dia ho 3000 ariary. Mpiara-miasa, RDJ. Ah! Mazotoa Mafana ery miaraka amin'ny Bon Appétit. Safidio ireo vokatra Bon Appétit hanome tsiro hafa mihitsy ny sakafo ataonao. Sady manome tsiky ary fifaliana lalandava ho anao sy ny ankohonanao isan'andro isan'andro. Ireo vokatra Bon Appétit izay ahitanao ny menaka 100% vita avy amin'ny tournesol, farine, tomate concentrée, maïs doux, champignons, sauce soja, sauce huître amin'ny kalitao tena tsara nefa amin'ny vidiny mirary. Hitanao eny amin'ny mpivarotra rehetra mahazatra anao. Bon Appétit, le plaisir de manger. Fifampitokisana ihany, fifampitokisana hatrany ny antsika e! Ataovy am-pitoniana tanteraka ireo fanamboarana ara-teknika ataonao rehetra miaraka amin'ireo fitaovana feno sy manaraka ny fenitra eoropeanina izay hitanao eny amin'ny Ingelec irery ihany. Appareillage électrique, boîte sy coffret, jiro sy hublot ary ireo karazana câble électrique rehetra. Ny 25 sy 26 marsa ho avy izao ary ny fotoanantsika eto Antananarivo eny amin'ireo mpanjara Ingelec voasafidy. Maro ny loka hozaraina koa tongava daholo e! À Madagascar, l'électricité se dit Ingelec. Ny mpitandrina mivady sy ny birao zanak'Ampelezana fjkm Vinany Tempoly Malala dia miantso antsika rehetra kristianina hiara-hiombom-bavaka izay fanaontsika eo amin'ny LTGCB Mahamasina ny alahady 14 marsa 2021 manomboka amin'ny 9 ora maraina. Hisy ny fandraisana ny fanasan'ny Tompo amin'io fotoana io. Aorian'ny fanompoam-pivavahana dia hisy ny fifampiarahabantsika nahatratra ny taona 2021 aoka hifampilaza. Vinany Tempoly Malala, tsy adino fa Renikolo. RDJ amin'ny 9 maraina. Misy rivotra. Leo aho. Misy rivotra. Misy rivotra. Averina indray. Misy rivotra. Ah, amiko aloha zany inona stratégie an'i Pochettino sy ny Paris Saint-Germain zany avendrana be kosa raha ohatra ka hoe mamerina efa misy remontada tamin'ny 3 taona dia mbola misy hoe remontadiavinareo indray izy rehefa avy eo dia niady ihany anefa ny baolina fa misy andro miditra ihany koa nefa lona izany ary niniana fa mampivilana ny daka sy ny sisa sy ny hoe tsara le mitovy ange ny dakan'ny i Messi sy Mbappé tamin'le samy penalty fa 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 i Navas a goal na handball Ter Stegen goal na handball fa miankina amin'le anarana le andro miditra Satria raha ohatra maty zany ny penalty an'i Messi mety mety efa nafanafana ihany ny fitombenana satria ray sisa no manalasala de de le manenjika any le sarotra ve ny baolina. Baolina hoe atao hoe miady any aloha fa za Sady miara-bantsika rehetra fa efa teo foana Za maka fa tsy Paris Saint-Germain afaka a. Tiako tenenina amin'ilay Paris Saint-Germain sy Barcelone maninona ary moa zany raha mba nisy hoe Paris Saint-Germain sy Liverpool natetitetika Ohatra. ohatra zany e. Ahay. Fa Barça foana ilay izy dia zay mihitsy no tsy tiandry lerony amin'ilay tirage. Fa tena nijery an'ilay izy kosa aloha aho omaly tena ialako tsiny amin'ny mpankafy PSG fa tena mbola tena hoe grandes équipes ny PSG amin'izao fotoana izao ary tena mbola tsy mafy Mbola tsara tsy. mbola tsy amiko. Ka raha vao niverina Di Maria dia Eo zany le le dia traikefa miova. sy liana zany tena hitako hoe Miova le mbola izy. tena tsy Icardi ato manao any Draxler ato miezaka ihany fa mbola tsy tena grandes équipes ny PSG. Hita ho izany omaly tamin'ilay niveau Asivo satria mialà fa vendrana rehefa ara tena sasany. a Mialà fa vendrana sy ny avoaka amin'ny gazety ho velona. Ah, ka fa eo amiko zany le Dembélé. Dembélé mbola sady Dembélé rehefa avy eo fa rehefa tena nijery le match amin'ny ankapobeny zany vao tratran'le pression mafimafy a ry zareo izy teo zany ry ny PSG de hita ihany a fa tonga de nilefitra be mihitsy nandritra an'ilay 45 minutes première Tafiditra mi-temps ao iny anaty fa surface tena mihitsy ny mafy kapohy azy a. mafy zany ataony Fa misy anjara sy lahatra eny le ty Barça. reny baolina reny baolina sauvé reny. Ah, tena zay Ka mihitsy ka. tsika raha ny tena marina hoe score no tokony omentsika amin'ny Ligue des Champions dia miverina amin'ny resaka Barea amin'izay. Zaho aho momba ny hevitry Bolida. De eo manko mbola mbola ka zay mihitsy ny nanombohana ilay izy de alefa any de avy eo ampidirdirina any izy avy eo e. De eo zany ndray hoe rehefa tena nijery le Barça omaly, zay ndray i Barça vao nahavita zavatra ohatran'ireny hatramin'ny nialan'ny nga Pep Guardiola. Hoe raisy ray fa tsy remontada e. Ah, tsy le remontada tsy remontada fa le style de jeu amin'ny ankapobeny mihitsy. Le ato amin'ny axe ampovoany ato a, misy an'i Alaba, Sergio ary Messi, tena mafy be. Fa Eo manko le ny be tena hoe dabely ty tsy fantatra Dembélé a. ampidiry lery eo fa teneniko lery. Monsieur Desta moa zany izy. Desta. Dia déstabilisé ihany le olona indraindray. Ary Fa manino tena Busquets mijery ity raha mba mahery mihinam-bary. Fa le de ohatran'iny foana hatramin'izay. Katsaka. Ah, fa rehefa Aleo tena izy mijery an'i- hijanona amin'iny fa iny mampety azy. Fa rehefa reraka tena izy. nijery an'i Dembélé tsinona zany omaly a, tena ozy hoe mahatiantoka ihany. Zezika ity Dembélé a. Zezika be ka. Tena tsy à la hauteur ny équipe an'i Barça Any ka i lasa Dembélé. tsy hita Griezmann. Tsy hita hoe aiza izy. Satria mi-place Griezmann sady pointe izy no Ka raha vao izy mijery no an'i Dembélé ela axe be izy. lah, dia manjavona ny Griezmann anie. De eo zany hoe lasa mampalahelo a. Izay kanjo tsy manambina akory ity Barça. I Hazard koa zany aloha zany lasa ohatran'ny hoe tena tsy hita mihitsy anatin'ilay Misy club. azo idirana izay Tsy tenenin'i hitako hoe Coach zay. tena tsy- Eden Hazard? Aha. I Hazard Aiza zany moa lasa izy? takona tanteraka mihitsy izy. Aiza moa izy zao? Any a Barcelone any izy zao. Aiza? Any amin'ny Ay, tsy Real Eden izy. Hazard fa i Yann e. Talana ny anarany aza. Hein? Griezmann e. Talana ny anarany aza. Takona. Ary i Hazard indray nefa be problème kely i Hazard amin'izao fotoana izao e. Fa Griezmann Eh, zany tena takona Griezmann. Ary nakaiza moa Ansu Fati? Lasa any a- aiza moa Ansu Lasa any Fati? Anjanahary. Le zatra tena Ah, fa teo, lasa ah. nga izy. Ah? Lasa nga izy. Tokony lasa izy aka. Be Satria loatra. efa- Za ty mahita hoe ny ekipa manankarena any Eropa koa be loatra ny élément. Ary tsy Ah. maintsy valable matoa miditra ao. Ary rehefa tafiditra ao nefa ny miankina amin'le entraîneur satria Koeman Koeman ihany a. Za aloha zany tsy Koeman aloha tsy hoe tsy tiako fa aleoko ara mieritreritra ny Pochettino ao Paris Saint-Germain zany. Zao zao raha Sampaoli a, ao amin'ny Olympique de Marseille. Tiako aloha zany Olympique de Marseille satria bandy bandy janamboty zany io le entraîneur io. Mety tsara amin'ny toetranay io. Raha Sampaoli? Sampaoli ny ely ty lasa anaran'ny entraîneur ny Marseille. Fa fa miandry valiny, miandry résultat zany izy zao hitadidina. Efa nisy efa nisy raisa ohatra ihany io zany aloha. Raisa ohatra maly. Maly. Fa zany akory tsy midika hoe tonga efa tonga lafatra le izy a. De faly hoe nahafaty i Mohamed Salah tatsy amin'ny Liverpool de nahafaty Sadio Mané. Mba mba mahafinaritra any amin'ny fianakaviany leroa rehefa mody any an-trano zany de mba mahazo vary sy laoka. Teo ry leroa no mampalahelo tsy mahazo vary, tsy mahazo laoka any am-pandriana mbo tsy mahazo koa. Ay fa sao de reraka ianao sy sisa mahatonga an'izay. De zay. Barea alefa Barea. Misy lafiny anankiray ho anay le lalao, misy maillot tsy tianay, misy maillot fantapantratray hoe tsy mety ty maillot ty. Horoscope ity zany. Tsy haiko le izy na horoscope na inona fa Jereo tsara anie zao ny statistique amin'ny Barcelone manao akanjo mavo e. De Akamo le izy zany rehefa mandeha izy, niteraka ady io teo amin'ny kianjan'ny Mahamasina tao amin'ny gymnase Mahamasina. Fa nga taloha lesy manana maillot betsaka sambatra lesy. Manana karazana maillot roa. Ny anay raha tsy torse nu de maillot zay ihany. Mankaty Manala ny avy atsy e, tsy tiako zany rehefa manao baolina tamin'ny mbola kely. Manala ialahy zany de torse Fa le nu izy zany. kila tsy kilalao tsotra fa tena lalao lehibe. Eh, De any amin'le lalao famaranana de Lasa raikitra nge ny raha ny fifama bozy ity. raikitra ny fifamaliana satria any amin'ny séance de travail, misy séance de travail alohan'ny lalao a. De inona ny maillot-nareo? De ny anay a fotsy. Ay, ny anay zany a ataonay manga amin'io. Allez voir rehefa tonga any amin'le kilalao tena izy amin'izay a. Kanefa ny dikan'izany De tsy tompoko zatra anareo manao mpihaino a. maillot. Allez voir zany hoe kanefa. De nanao manga indray le le anankiray a, de lasa manga anankiroa mitovy ny ambony terrain. De miady. Kanefa ve zany tsy efa tokony eny e. Fa any amin'ny Fikarakarana. ale- amin'ny any amin'ny fi- engagement lettre ino moa zany ta izy le ty- taratasy le manao an'le engagement de misy hoe inona ny jeu de maillot roa, inona ny premier maillot nareo. Ihany soa fa ty mbola ao. Fa tsika Efa tsy- misoratra eo. fa tsika tsy de misy vahiny. De ty deuxième jeu de maillot nareo. De efa mipetraka any iny. Avoaka iny a, de eo hita hoe ty ny jeu de maillot nareo numéro 1 nareo. Ty ny anareo numéro 1 nareo dia Fa- fa esory tena zany a, organisation, nareo zany a manala maillot. Organisation Satria ty zany. neny zareo reto efa io ny maillot Amateur be zany. Any? Ka zay mahatonga anah miteny anareo hoe any amin'ny séance de travail de efa misy resaka hoe maillot Ah. Andriana ty amin'io lalao io. Ah, baolina, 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 baolina. Ohatran'ny Moriba- ato zany zao aloha, ah. Moriba zany zay le nouveau buteur an'izay nividian'ny Izy Barça. zany zao, izy zany zao. Le tokony mpamoa baolina amin'ny Barça Ovy. fa ohatran'ny tsy namokatra zay le izy zany tatoato aloha hoe i Ansu Fati mbola ao. Fa zany hoe Aiza izy? Saville Vol kely mbola Barça ihany izy. Za aloha zany Fa mitsorona eo ho anareo zany le le hoe- le miresaka amiko sy le mpankafy a. Za zao nijery baolina de nahita ny Rakitic nanao akanjo fotsifotsy vao tena ohatry ino moa ty bandy ao. Ay le ry efa any an-kafa mihitsy ky Rakitic. De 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 any mihitsy ary Rakitic reny lahy. Tsy haiko izy zao na iza. Ohatry ny any amin'ny Seville izy. Hein? Any? Seville Sao de ve? miteniteny foana Rakitic. Tsy inona mivezivezy Eo amin'ny Seville eo izy e. Betika betika bypass de betika digue de betika. Ah, ka eny ah, Eo, fa koa ale- francis- alefa- koa Fanefa francis Bolida. misy ka. De eo am'izay manko zany zao le hoe Fanefa Bolida, Caroline ho avy sy zany ny sélection. un huitième de finale manaraka indray a, zay Real Merina. Madrid, Atalanta, de misy match maromaro. Rehefa de tratran'ny manitsika dodo rehetra. tadaly ty zany de tsy fantako androany kay tsisy intsony fa Europa any androany. De amin'ny heriny mihitsy kay de zany efa Amin'ny manao heriny ka. programme be androany hoe resaka Real amin'ny heriny zany le izy a. Mbola misy huitième de finale anankiefatra amin'ny heriny. De izay zany ny lalao ho arahantsika manaraka ity Ligue des Champions. Tena Amin'ny reveriko moa herinandro, efa vita fa un huitième mijery de finale. Mbola ho resahana Ny- ve zany raha hariva amin'ny telo? Ah, fa mbola- Ah, ka, mbola zavatra azavaina, hafa ay, ve ka? azavaina Ah, kely ah. ary, azavaina lahy. Mbola misy tirage rehefa Mbola hita misy daholo tirage manao huitième de quart. anao quart rehetra rehetra aloha zany. Sa- Efa assuré aloha zany zao a. Aleo takonana Amin'ny rehefa quart tsisy ilana. ny tafakatra aloha zany hatreto a. dia Tsisy finale i haitiny. PSG tsisy Fa tsisy an'izany. Finale Tsisy. fort mihitsy. Tout de fort. Zany hoe valo. Za aloha zao mampalahelo Valo anazy ma- koa. valo ny quart a. Ah, De avy eo efatra demi a. Ah. De avy eo roa finale. Zany hoe ekipa valo, ekipa efatra zany zao a. Efa fantatry ny no tafiakatra. Miandry ny ekipa efatra zay amin'ny herinandro ny ny ahafantarana an'ilay izy zany. Ka eo manko ilay hoe resaka baolina kitra ity moa zany tsy afaka Ndao miala miditra ihany koa Barea ny kely eto dimy minitra. Madagasikara amin'izao fotoana izao a. Zay tsy mamehy tsiny an'iza an'iza aho fa ny tena tsara Zara dia momba mihitsy ity fa za tsy manao hoe tsy mamehy tsiny Ah, zany. za zany tsy mamehy tsiny iza an'iza aho a. Ay, hoe zavatra mbola tsy fantatra Zavatra fa mbola- laka. fa ny zavatra tiako tongavana zany dia zao hoe alohan'ny hitenenana isika rehetra dia fantaro aloha ny zava-misy. Aza mihaino lakolosy tokana hoe zao ny avato a, Olo ty le zao ny lakolosy avato sasany a. nge tsy fantatry lahy mihitsy. Ka zay anie hoa e. Ahoana moa no eritreretin'ny lakolosy ampitainy lahy nefa tsy hainy akory ny voaniny ery. Ah, satria misy olona misy fahanan'olona resaka fotsiny. Zao Hoe ty ay. zao hono e, zao hono e. Nefa Mm. le izy sady tsy marina no lainga no zavatra tsy misy akory. Ho De resahan'ny any zany Larariva ka- amin'ny telo ve zany? Tsia. Fa maninona le ty? Ah, ka resaka manjary hafa indray mitovy be lainga. le rivotra Mitovy sy be ny le anatra rivotra e. sy cool time. Le olona indraindray anie zany mieritreritra hoe fa fa Ay, mahay folo zay vao gody amin'ny mazava, enina e. zay vao mazava le izy. Ah, mazava tsara. De- eo zany Satria izy nisy a- nanontany hoe le Ah, zavatra hafa raha ny resaka baolina resahan'le ndraika, Boron Boro Ah, le roa Baron miaraka ve re- bosehako mihitsy resaka Goldman sy Gabriel amin'ny après-midi. amin'ny hariva. Mba resaresao e. Ay, sady mitelefona koa ke tsy amin'izany. Ah, ah. Ay, tsy Ah, ah, mitelefona. tsy mitelefona ka. Ay, azafady Hoe le e. zavatra resahany ah, amin'ny rivotra avy eo izy azony resahana amin'ny Azo. Azo koa. Mety foana nge. Mety foana ka. Fa Eh, eo amin'izay zay moa io zany e. le izy hoe eo moa zany le izy hoe ilay resaka mandeha amin'izao fotoana izao zay hoe misy mamafy. Momba Tsy baolina tsy gasy mamafy io. fiadana fa mamafy lainga. Baolina gasy io. Ah, baolina gasy io ka. Ah, ary De tsy manino. efa niteny bolida iny a, dia anjarantsika ihany koa no miteny zany hoe ay, zay zany ny hevitry bolida ao anatin'ilay izy a, fa aza mifanome tsiny isika. Fa Ah, aleo a azafady tompoko, miteny samy rivotra mihaino anie za e. sy samy mandray ny andraikiny ao anatin'ilay izy ary aza mora andairany resaka. Ny zavatra tsy marina, misy manko ny olona ange dia zao e, mamafy lainga fotsiny izy. Ah, Mm. Mamafy Ilaina- lainga ilaina fotsiny, iny zavatra tsy olona iny ka. marina akory izy. Ilaina iny Zao no- olona iny. Zao no toetra ifampitaizana. Mm. Anjaran'ny tsirairay io indrindra fa rehefa olon-dehibe. Aha. Raha ianao zany tsy manadihady tsara na ianao mba manana flair zany hoe mety sa tsy mety zany zavatra zany de aleonao Mm. latsaka any anaty canal ny tongotrao ilany. Anao zay. Misy fotaka ao. Anao zay. Fa rehefa avy eo aza miteny hoe ka za tsy inona ko efa niteny anina nge zany anao zay ka. Mm. Anao. Fa Satria misy koa mantsy- ny manodididina rehetrarehetra ne ohatra anao aho zany zao tena tsoriko mihitsy zao ohatra. Za miresaka mivantana amin'ny faneva. Allo miresaka. Mm. Feoany mihitsy le izy. Tsy mita Fa tsy elahy ihany no hain'ny lao. Ah, hein. Tsy elahy ihany no hain'ny lao. Raisiko iny. De afaka resahako iny, ny ampahana zay mba ifanarahanay fa tsy resahana tsy resahako iny. Mitombina tsara ny tongotra eo ampiresahan-javatra. Miteny aho ohatra zany hoe faly isika fa nanaiky faneva ka na ho eny ambony banc izy na ho eny ambony bozaka izy na Na anaty mitarika any vestiaire izy anaty vestiaire tabataba fotsiny. mety foana. Rehefa kelikely izy hoe staff sy ny sisa de misy miteny ka tsy mety zany satria izy mbola joueur izy any amin'ny ala babanalainamba de rehefa ato izy manao tsisy lalàna tena mipetraka misy an'izany critiquer tara eny Ah, amoron'ny Drogba eny eny zao- amoron'ny bozaka tany Tamatave. Drogba zao a. Zay mantsy le izy. Drogba zao tamin'ny androny a. Iza le amin'ny Cameroun iry. I Eto'o. Roger Milla. Ah, Roger Milla. Rabilbao. Tamin'ny androny nanao an'izany. Portfolio Fa- koa ara tamin'ny sisin'ilay Ah, taratasy. Tsy inona ny tsy problème iny ny olona. Ny ahy zany tsotra foana ny ahy zavatra teneniko a. Za no miteny an'ity a. Tsotra. Aza mikritika. Petraha eo amin'ny toerany de mangina. Zay fotsiny. Mm. Le izy zao ohatra zao a tena ohatra anahy manokana malalaka be ny lohako. Na hiara-hiditra ao ry Bolida sy ry Caroli sy ry Voavy-Polay omby any a. De rehefa miresaka isika matetika ohatra zany zao hoe zany de tsy mba tia tanindrazana mihitsy nga zao zao misy fetrany misy antony fetrany kosa zavatra ka. matoa zany ny rahalahin'ny dadanay tsy nandeha nindray basy nandeha nanao karaha-tsity ny ady misy dikany eo izy hoe de teneninao hoe efa samy gasy tokony hiaro Ah, Tia tanindrazana zany a mbola azo Gazety zany. ka na misy ampahany tsy mety ara ao anatin'ny fanapahan-keviny aseo sariko loha zay tsy manaiky na misy ampahany tsy mety aza ao anatin'ny fanapahan-keviny ara-drafitra mbola momba an'le olona ihany satria nahoana ny tena tiana ao anatin'ny fahasahiranana no tena ombaina Ny tia tanindrazana Ny zavatra mitranga mantsy Aloha, dia aloha, zao, le gazety, azafady kely, misy- ah, tsy gazety ka, azafady kely, Laurent. Baronne, Baronne, ny tia tanindrazana io a, tsy hoe akory hoe lasa sanatria hoe andevozin'le fitiavan-tanindrazana ve le olona, fa misy tia tena daholo ange, teny ratsy e, tia tena daholo, ka ianao ary misy asa ataonao a, azahoanao vola, hozatry ny fiainana, de le fitiavan-tanindrazana zany misy misy mandefitra kely indraindray fa tsy hoe tsy tia tanindrazana mandrakizay le olona io. Samoela moa rahoviana no manao fampisehoana? Any any amin'ny la de Pâques any Mantasoa. Eo mantsy le izy Maraina hitan'ny anao raha sy hitanareo am'zay le izy hoe tia tanindrazana moa tia tanindrazana eny ary mandeha le fitiavan-tanindrazana fa izao lay lainga sy le zavatra tsy marina no aparitaka ao anatin'le izy de rehefa tsy mifanaraka amin'ny eritreritrao satria ianao tsy tafiditra tao anatin'le izy a de lasa iny ny voizinao be ao anatin'le izy Andraso Any manko le zavatra mitranga io anie. Sisy De baolina io anie. Sao de hevitra ny Zany. avoakan'le olona aloha fa tsy hoe vaovao tena tsy marina. Ohatra ny an'i Carolus manko zao misy tena tsy marina mihitsy. Hoy Fa izy. ahoana? Hoy izy. Hoe ty nanome cadeau kolikoly sy sisy. De namaly izy. Raha zay zao tsy marina. Fa raha hevitra indray ohatra zao misy miteny hoe bolida kosa rangahy tena tsy tanindrazana. Ohatra hoe faneva kosa rangahy tsy ilaina intsony a. Ohatran'ny lahy. Hevitra zay raha izay. Ty bandy ty reveo. Ha? Ohatran'ny lahy. Oele. Zay io. Ha? Ah, alefaso toizy toizy. Aha. De eo mantsy am'zay zany le izy hoe Oty ry Barona ty mitovy an'i Sampaoli le entraîneur vaovao Marseille hein. Le teny lafarany any any am'zay any am'zay mantsy le izy hoe eo zany le tena olantsika amin'ny ankapobeny satria Ah. isika io de mifampitsara velatsihy fotsiny zany Ah. de mifampiandriandry kendrikendry tohana eo Tsy efa zay moa zany zao le izy. Zany ange le ty le tena zavatra tsy Io tsy mampandroso ny tira mampandroso raha antsika ty e. io baolina io zao tena zany mihitsy ny zavatra Le mitranga amin'io toe-tsaina zavatra io le- le toe-tsaina hoentina ao anatin'le izy Za zao mihitsy mahita gazety Zany any tsy mampandroso mivandravandra sport. be any. Iza moa ny président ny CAF? De ambany eo misy sarin'ny Andriamatoa Amady. De Eto ambany eo akaiky eto misy hoe mialava vendrana sa tsisy? Ah, misy hoe bon débarras ndray soratra eo ambanin'le izy io. Ah, nanamboatra débarras amin'ilay be le ry. De hoe tsara zany ny ampiremana le zany a. Ny zavatra manahirana eto amintsika zany a de ny Toe-tsaina. ny manipulation d'opinion zany be dia be a nefa le atidohan'ny vahoaka malagasy Ny- ny a andray efa tena- efa kapokapokaty kely. Ny any tena manahirana eto amintsika tsy mahay miresaka daholo nefa mpitarika mpitaribato vilam-bava. Lava le Zay no tena ritina le problème. vato de miva- Ka mimotra sarotra mivilana le izy. makary. Ndana makary. Ny antony mahasarotra azy de zao. Ah, Fa le mpitari-bava Ohatra- vilam-bato le ty no tena grave. eh. Satria le izy tsy na voatery tsy maintsy miteny. Voatery tsy maintsy Eh. obligé. De lafa tsy miteniteny zay le olona de lazaina hoe tsy le koa tsy miteny mihitsy. Ty misy zavatra somary mampalahelo a, alefako amin'ny Facebook ty de mba mamaly daholo daholo nareo hoe ankoatra ny hoe eto any amin'ny dokotera le zaza. Fa fa ino akanjo tsisy bokotra io? Ah, ny bobotan'le ry le eo ambony de ny eo ambany io misy de foto. misy hernie angambany De misy totobany eo rivotra. ambany. Mm. Veriko fa sarin'ny lany io. Mm. Fa zaza zany io. Zaza. Ie, Izy ie kosa aloha zaza sarotra io. mandraiky fa veriko fa tratra le izy. Mm. Hitan'la le izy. De ngoda be le Elahy efa nahita parasy le mitsofoka amin'ny tongotra. Sahala hoe ty le lohan'le parasy le mitsofoka Ty amin'ny le tongotra. caleçon minas manga foana no Ohatran'ny tena hoe hitako tokana eo fotsiny ambany. le voniny amin'izao. Ka le voniny any am-bavan'i Larissa. Mivoto le izy. Voniny atao Larissa. Voniny. Io zany fivontosana iny alefako alefako io Ao a. zavatra io an de De aleo aloha, mitary- aleo aloha. Ah. Aleo mpanao dokam-barotra am'zay zay. Samuel moa rovina? Amin'ny faha-18 ny volana marsa, fampisehoana an-tsehatra izy io. Ay, aiza? Ao amin'ny CCSK Tena ny sûr alahady amin'izany ve ianao? tolakandro. Anaty trano dans la maison. Ay. Ah, Fa tsy CCSK cabaret. Antanimena amin'ny Mm. telo ora sasany a, ah, latsaka dimy. Ny Mm. tapakila amin'io misy prévente le izy a, izany hoe raha alohan'ny Fampisehoana? fampisehoana eh, dia 2500. Raha amin'ilay andro ny fampisehoana mihitsy indray a, 3000. dia 3000 ariary. Raha ny tokony ho izy rangahy le mividy aloha no tokony ho lafo. Azafady. De le mividy farany no mora. Eh, dia point de vente Satria hitanao toerana tapakila ao ratsy. amin'ny hectare tapaka. CC CCSK. CCSK. Ah. Misy laharan-tarobia an'ity a 033 73 340 20 Za aloha na misy pause 034 spectacle 76 Samuel io. 747 42. Ah, Fa ny ahy kosa indray reto a tena ny ahy reto kosa aloha tena hira iraiko eto mihitsy fa mahafinaritra ahy ankoatran'le ialahy ialahy efa Ankoatran'ny ataon'lahy Francis le Zaka. an'lahy. Tena tena reveko reto duo Nino io? Njakatiana sy Bodo. Mm. Reto tena tiako duo VIP zay le anaran'le izy a. Mm. Mbola hoe le Duo izy fa tsy VIP. manina fa teneniko ao amin'ny CCSK Antanimena le izy a amin'ny zoma 7 mey sy asabotsy 9 mey. Dia ohatrina indray moa le vidim-pidirana amin'izy Ohatran'izao rehefa manao Ohatran'ny karaoke. telo alina ireny ihany. Telo alina, Ah. telo alina ny Veriko fa nisy ariary le izy a, manao karaoke. de ny Le- le fitafiana mahafakely no an'izy manao ity a, karaoke fa tsy le olona. de ny zoma 7 mey a amin'ny 7 ora hariva de 70% hiran'i Njakatiana no atao a, de 30% hiran'i Bodo. Ny alahady Fampisehoana- kosa, Zany ve tsisy doublon ty? ny alahady kosa ny 9 mey de manomboka amin'ny 3 ora izy io a, ny 70% hiran'i Bodo, ny 30% hiran'i Njakatiana. Tena Mampiara-peo azo raisina foana raha tsy ry zareo mitombona zany amin'io. répertoire zany. Dia tena milay foana zany io hira io ary efa misy eto amintsika zany le hirana promotion io raha tsy diso a. Efa misy ato fa mahafinaritra io de hira Mety iraiko atao foana. sujet amin'ny BPC ity zany a. Fanontaniana, firy ary ny hira miverina amin'ny fampisehoana faharoa? Karaha fa voamadika le izy ko. Eny. Voamadika le izy indray de 170 ny zoma de ho an'le lehilahy de 70 ho an'le vehivavy indray ny alina. Raha tsy pe- izy tiako. Ay, ny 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 andro iray kosa dia ny zoma sy ny alahady ny andro mba voiziko eto a. Ary angatahana ianareo a etsy ampitan-drano ao an-dakozia mba tsy hiteny mandritra ny fomba iresahako eto. Ny Francis Cabrel sy Jean-Jacques Goldman rahampitso hariva manomboka amin'ny 7. Misy hoe maty elah ty alohan'le Goldman avoaka aloha. Maty elah Goldman zany zao ny olona teo. Rahampitso 12 marsa manomboka amin'ny 7 ora dia indreto izahay mponina Tojo, Jimmy Arson, Natetex, Elsie, Paty Andreas ary Malala Aiza ity Arson Vonjy? Amelona Koto any tsy any hafa voatonona. indray. Za ary le miteny tiako. Ain, dia ireo hiran'i Francis Cabrel sy Jean-Jacques Goldman anisan'ny ankafizintsika maro dia maro izy a. Tao ny Goldman Ny tena ahy tena Goldman, tiako tao ny le génération nataonareo, Goldman. Je marche. Dia misy Je Francis marche. Cabrel. Zany, de marche seul. Taiza moa Dia iza moa niaraka dimy arivo tamintsika sy tany roa alina fidirana. Kely Vondraka? Ny Tatailendrenarivo. Tatailendrenarivo. Patrick Bruel. Bruel, ah. Mbola ho ataonay izany amin'ny manaraka. Dia ny numéro 034 11 086 43 na mandehana eny amin'ny Plaza. Ao amin'ny Plaza Ampefiloha io fampisehoana io manomboka amin'ny 7 rahampitso io a. Efa moly. mirohotra tsirairay nareo a. Ka dia angatahana nareo hirohotra tsifitofito a. Tsy hoe angatahana fa za tena manao lakolosy be mihitsy hoe ny mpijery koa ange rangahy indraindray no tokony miteny ny artiste hoe manaova fampisehoana rangahy nareo. Fa matetika ity rehefa manao dokambarotra dia miteny foana hoe mba tongava mijery satria dia mahafinaritra ny zavatra otanao eo sy ny sisa satria fa mahalana mihitsy misy mpijery maro miisa 700 miteny hoe ndreto zay 700 kay i kayamba no tadiavinay. Dia tonga dia raikitra le izy, tsisy pub Amina tsisy inona. orinasa misy an'izany. Hoe ndreto zahay dia ianona ny Le orinasa na téléphone ireny. Dia jerevinao Ah, tsara, tsy jerevinao téléphone tsara raika, tsy fa téléphone mivory ny raika. ekipa marketing dia ny mitindry zareo ny teneniny nefa le izy kay fety ho an'ny ankizy. Dia Loza amin'atambo zany boaina. Ah, Fa ny alahady dia kintana telo. Kintana telo a dia sady hitaizana ny ankizy ny tanora ao moa nareo ry Larissa raha mazoto nareo hijery ny kintana telo a dia amporisihina tokoa satria an dia i Mangataka ny Salomon a zomantsika. Salomon a hodidinin'ny Luc Lily a Liza Raseta Argoty a dia Zozo mitendry a miaraka amin'ny Hery sy Tsoa dia hiary hanampy amin'ny Amonde fa mbola vao mandamina izahay a ao amin'ny Plaza Ampefiloha ihany io a alahady tolakandro manomboka amin'ny 4. Zay raha manao firy zany voatery lesa ody aho. Eric e, voatery lesa lety raha Ale ale vatata. Ahoana fa valina tsara any avy eo. Ah, ohatra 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 manandafy ity Salomon lahy. Sarotra be le izy ka tsy hita izay anaovana azy. Ah, Zay efa fa milamina tsara ny azo andafa. Zay an. Rovina moa le Samuel teo? Amin'ny 28 volana. Zao? Mars. 28 mars. Ah. Zay zany. C'est 28 mars. Rovina ty vaina. match match amin'ny Barea any Barika. Firy ny daty ny Barika dimy ny Barea? Tsisy. Firy ny Ah, Barika? tsy tsy azo Mbola tsy antoka fantatra tsara aloha fa fa ny any any Niger, ny any Any Ethiopie. Ethiopie 27. Aha. Ny zavatra mampalahelo anahy tamin'ny omaly lalao fanatanjahantena ihany dia Francis, nanapa-kevitra ny la comité Francis Amès hoe le d'organisation daty. ny Jeux Olympiques any Tokyo fa tsisy firenen-kafa afaka mandefa mpijery. Mana moa fiteny ny mihitsy. anjara tsy mahaleo ny Tsy afaka. vitana. Ah. Fiteny ve zany? Ny tokony tsy ny mahaleo ny tokony tsy anjara. mahaleo ny vita. Ny anahy zay. Ah. Ny tokony tsy mahaleo ny vita. Fa ny Asa fa tsy kabory. Ah, ary le ina le Manao manao nareo. Inoy tsara fa tsisy parasite mihitsy zany a. Tsisy tsisy ka. Ny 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 vitana tsy mahaleo ny ahoana? Ny- Elanga tsy nainao hoe nandra ve hilamina teo? Ah. Le le sarin'olona amin'ny gazety. Ah. Ay mivadika ilay gazety. Hoe ny anjara tsy mahaleo ny vitana. Zay no izy. Zay no izy. Ny anjara tsy mahaleo. E tsy anjaranao. Ty kosa aloha ny anjara tsy mahaleo ny vitana mihitsy ty. Alefa. Tala hita. Ty am'le Fa clip ty am'le fena. Clip. Tsy nenjera ny vato. Ah, eo am'le fenêtre de l'isalo zany le izy a. Zavatra tsy eritreretiko hitako mihitsy le de zay hoe anjara tsy mahaleo ny vita. Ay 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 eto eto. Aiza fanaovana azy. Tsy Tsisy e. tsy tsisy. Tsisy e. Sao de ato le. Efa lasa mibofe ny ato le zavatra. Aiza. Ao e, ataovy ny anareo a. Io e. Marina e. Tohizo Efa le izy. mikarakara ny Ny anjara tsy mahaleo vitana zany le izy hoe zavatra tsy eritreretiniko mihitsy ny ahita an'izany a de 31 le izy, kanefa- 30 mars, Sambatra lelahy 30 tsy avril. nahita an'izany. Tena Le mba match any nahita. Tamatave. Hein? Rovina? Ah, misy misy miteny hoe 30 le izy fa de 30 volana inona ilay fa 30 anaovana an'ilay match any Tamatave. Ataovy volana Volana mars ve sa avril? Ataovy volana Satria mey. raha tokony izy tokony amin'ity mars ity daholo le match rehetrarehetra, match retour rehetrarehetra raha tsy diso aho fa afaka mandefa ianareo hoe firy daholo a. Ilay efa Daty nahita rehetra an'i Mosesy. Ho antsika rehetra izay naheno ny Feel Good eny keo satria taraiky aho amin'ny embouteillage fa ny lohahevitra ho ataontsika rahampitso izy zany dia ny tada rehetra zany hoe miainga amin'ny remontada izay tsy tanteraka ilay izy a. Dia avy eo misy vola tada. Le vola tada tsy izy action. Mais mais les Raymond, eh, Dia misy koa ny mais mais il est où des Raymond? tada. Il Raymond Fa est le pas izy tada. hoe Ah. Mahafinaritra e. Eh, 30 mars le izy. 30 mars ny any Tamatavy. Tokony. Ny match retour. Fa raharaha be le voyage ary io a manavarinana amin'ny kafe any sasahirana amin'ny fifidianana. Maninona raha Tsy somary fantatro atao mbola fa large kely le elanelany kosa aloha na izany na izany satria efa fantatra ny situation ankehitriny, ny acrobatie amin'ny resaka roaplanina, faly ny firenena matanjaka be amin'izy toy reraka ny majinika. De raha ny tokony ho izy zany de manao roaplanina faran'izay spécial tsika de ataontsika any Andilamena le match retour. Fa itsika zany mieritreritra foana hoe ny ampijaliana ny joueur gasy e, ampijaliana ny joueur avy any. Fa ny raha le match amin'ny Barça sy PSG zao tamin'ny match aller dia satria zany tsy ni-réquisitionner ny Nampijalian'ny Côte d'Ivoire. tsy ni-réquisitionner ny PSG daholo le hôtel rehetra de misy olona bandy mandeha matory ao amin'le chambre misy an-dralahy ao ambadimbadika ao. Inona atao tokony amin'ny dimy maraina manao fety be zareo manakotana vao maraina amin'ny alina koa mbola manao fety be ao Le anatin'le tany hôtel. amin'ny Barça. Tany amin'ny Barça. Ka- Na- na efa ady tany fiady areo a. fa ratsy loha ihany. Efa efa natao tany, efa natao Ady fiady Barcelone eo rangahy a. zany fa De tsy tany azo. Paris koa natao Aza mianatra valifaty an'izany ihany koa rankizy zareo. a. Fa tsy Aza milay le mianatra izy a, an'izany rankizy. fa zany hoe ao anatin'le ambiance le baolina daholo zany reveko daholo zany aloha e. Tsy maninona aloha. Tsy mampanina azy zany. Raha zao sy manontany ato aloha. Mhm. Any fa rahampitso valiko ka. Za Mhm. connexion rehefa bouffé-ndry beko. Any. Tsy hita izay marina momba ny connexion. Fa ny misy miteny indray ato ny fampisehoana anay le rahampitso hoe Goldman Cabrel dia mandefa titre na hira izy. Raha mifanojo amin'ny safidinay re tompoko dia mety. Dia mba faly nareo tonga ao. Fa- Fa le resahako hatrany am-boalohany hoe aza aza eritreretina hoe misy roa telo tianao dia hoe ao anaty répertoire dia ho avy ianao fa tongava foana araka ilay nanontaniako an'i Larissa teo mahafantatra ny hiran'i Bernard Lavilliers dia tsy mahafantatra dia vao mainka tsara ny tonga satria ohatra anahy zao tany ivelany nijery ny fampisehoan'ny Négresse Verte tsisy fantatro ny hiran'izany Négresse Verte zany fa tonga ao amin'ny jery fa tonga dia dopo tahaka ny ary tsy vitan'ny dopo ihany betsaka don-javatra Dope, dopo, dopo. Za moa tompoko vao tonga mihitsy miarahaba antsika mianakavy a. Oay le hitako mampime an'lah am'le vola tadavina le tia. Zavatra ny subconscient ko ange mamorona an'ireny. De zay ny feel good rahampitso a ho an'ny Larissa zay hanolotra an'le izy a tada zany inona daholo ny zavatra tada rehetra. Zany a. Oviana moa le Samuel teo? Amin'ny 28 volana marsa. Ary ary le lundi de Pâques? Tsy mbola fantatra. 4 à 5 avril. 6 avril. 5 Ah, avril. Alatsinainy ihany io. 5 5 ihany io. Iry Larissa ve mihinana karaoty sa tsy mihinana? Ya, ny ny fety ny fankalazana ny fetin'ny Paska. Ah, manomboka sabotsy, lahady, latsinainy, tapitra, veloma. Be androngo a. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dumont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Aza miandry intsony!